Aleluia. Faly miarabantsika rehetra ty tapany faharoa amin'ity fiombonantsika amin'i Jesosy Kristy avy any Nazarety ty. Raha faly tahaka anao nasain'Andriamanitra androany tonga eto amin'izao fanatrehan'izao. Satria Andriamanitra dia manambara fa tsy anareo no nifidy aho izy fa zaho no nifidy anareo. Manasa anao hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, hiara-nome voninahitra azy eto tsika. Satria matoa ny fidinitsika dia fantan'izay. Ary tsy afaka ho tonga mifanatrehan na oviana ny olona anankiray hoy izy Jesosy raha tsy tomony fanahany iray izay. Asanrato ny tananao any amin'ny fitoerana amin'ny avo indrindra dia me voninahitra Andriamanitra amin'ny fisaorana androany fa tonga tosoa eto ianao. Tomin'Andriamanitra ka tonga soa mahatsara eto ianao androany. Makasitra azy amin'ny fonao ray manontolo androany. Lazao aminy fa tianao izy, ary lazao aminy fa tianao koa izy. Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Fa marinana izay ambaranao dia manambara tokoa fa tsisy afaka ho tonga mifanatrehanao Jesosy raha tsy tomony fanahany iray izany. Dia tsy izay faly izay tsirairay avy manandratra ny tananay manome voninahitra anao Andriamanitra. Ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo. Tompon'izao fotoan'izao sy nanomorona n'izao fotoan'izao. Asandratray ny tananay satria mendrika ho anao rery izany. Makasitraka indrindra Andriamanitra ray. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Amen. Faly maraba ny tsirairay avy tonga soa eto amin'ity fanatrehan'Andriamanitra ity. Tiako ny ampanantenananao fa ny Baiboly dia manambara amin'ny boky ny mpitoloteny toko 7:9 fa tsara lavitra hoy izy ny hafarana noho ny fiandohana. Tsy manambara izany hoe tsy ratsy, tsy tsara ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny omaly raha teto anao, fa ho tsara lavitra no hitanao omaly ny ho hitanao androany eto amin'ity fanatrehan'Andriamanitra ity. Tiako anao mba pahery kely ny akaikinao androany hoe miomanao efa ioana amin'ny tomponao ianao androany. Aleluia. Antsika mbola kasitraka n'Andriamanitra ety am-piandohanany amin'ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny maly. Ary isaorantsika azy sady ihany koa ny zavatra ataony eto androany fa anao zavatra eto Andriamanitra. Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsy hainay tsy hakasitraka sy hanome voninahitra anao ny amin'ny zava-bitanao omaly teto. Nanehoanao amin'ny Andriamanitra velona anao ary velona eto anivony ty asa fampony ty. Isaoranay ianao izany. Ary isaoranay ianao sady koa Andriamanitra ray ny zavatra izay ataonao androany. Satria raha nahita izay omaly, ahita tsara lavitra no hitanay omaly ny hitanay androany satria Andriamanitra ny zava-baovao anao. Makasitraka indrindra Andriamanitra ray. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Amen. Ne mbola me voninahitra n'Andriamanitra tsika ny bokin'ny Salamo toko 7:7. Salamo toko 7:7. Vaky toy izao ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Manantenà ny Jehova ny Israely, fa eo amin'ny Jehova no misy famindram-po sy fanavotana be. Aleluia. Amen. Ho an'izay rehetra tonga eto ka manantena an'Andriamanitra izy, manantena ny tanan'Andriamanitra izy. Tiako mampanantenanao fa manompo Andriamanitra velontsika. Mity hafa mafy anao voninahitra Andriamanitra. Aleluia. Tsisy toerana tsara indrindra raha tsy miaraka amin'ny Jesosy. Daontsika hiara-nonina, hiara-teny hoe eo akaikin'i Jesosy no mety amintsika indrindra. Tiako ny eo anilanao sy ny fanatrehanao, itera sakalazanao Jesosy, tao miao anilanao. Tiako ny ao anilanao Jesosy. Tiako ny eo anilanao
Jesosy, zay Jesosy natao hidiranao mandrakizay. Satria ianao Jesosy no mpamonjy anay. Ianao Jesosy ny antony zavatra rehetra eo amin'ny fiainanay. Dia hidiranao zay mandrakizay Jesosy. Lideraku ci si fecha
Indray zay Jesosy napakevitra indray zay anadianao foana Jesosy tena hoe aoka Jesosy zay fijerinao anay ny anarahanay anao tsy atahotra zay Jesosy satria ianao rehefa miaro anay ianao nefa miaraka aminay soatra Jesosy ijeranao aho tsy atahotra io fahitanao ahita toy ny fijerinao ijery anao aho fianao no mpamonjy mefahendrenao hayanao zay tokony atao
Alleluia. Iza mino fahety Jesosy androany. Araka ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Salamo ty 7:1 miteny misaorana Jehovah ary fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaorana anara-masina. Ataontsika androany tena hipololotra fisaorana na ao anatin'ny hira ary dia atao feno fisaorana ny Jesosy ny ao anatin'ny fonao. Alleluia. Ao anatin'ny tirity dia mangataka antsika rehetra raha afaka mitsanga antsika tompoko. Hisaotra n'ilay Andriamanitra ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony. Tambony tanantsika ho an'i Jesosy. Sono Jehovah Panahy. Isaorani Jehovah rifanahiku zay rehetra atao anatiko misaorany anarany mahasina. Isaorani Jehovah rifanahiku aza misy adinoinao ny fitahina. Isaorani Jehovah rifanahiku zay rehetra atao anatiko misaorany anarany mahasina. Isaorani Jehovah rifanahiku aza misy adinoinao ny fitahina. Zay mamela nilkore izay mamela ielokao rehetra zay manasitrana miaratinao rehetra zay manaotra ny ainao tsy dinanandavana zay manana famdra zay mamela ny eloko rehetra izay mamela ielokao rehetra zay manasitrana miaratinao rehetra zay manaotra ny ainao tsy dinanandavana.
afaka mahazo toerantsika tompo. Jesosy mankasitraka be dia be fa miaraka aminay foana ianao Jesosy. Tsapanay hoe feno fiadanana izay miaraka aminao, feno fifalinana ao anatinay satria momba anay foana ianao. Androany ty ankalazanao izay ilay mpanjaka sy tompony tompo, ilay manatrika anay eto, ilay mikasika ny olona tsirairay avy, ilay Andriamanitra mpanasitrana ny aretina rehetra. Misaotra fa eto ianao androany, mankasitraka tompo, mankasitraka Jesosy. Alleluia. Fatoy amin'Andriamanitra ny fonao androany, fa eto izy afaka hikarakara ny fiainanao. Misy mpanjaka manatrika eto, sokafiny fo andray azy ny fidera no anjakany ny fahasoavany Jesus Cristo,
Jesus Christi panjakany Alléluia. Alléluia. Afaka mahasoterana vetivetika ve ianao? Misaotra n'Andriamanitra lehibe isika ary voninahitra ho anazy irery ihany ary akasitrana tsara ny fahalehibiazany noho ny famindram-ponina tongavantsika rehetra eto hiteka mafitsika ho azy. Ataovy mafy ny tekanao ho an'i Jesosy. Alléluia. Misy olona ny tompo ve eto androany? Ataovy mafy nikanao hoe alléluia. Alléluia. Nanomboka tamin'ny larobitsika teto dia samia mba manisa kely azafady. Larobia, lakamisy, Soma, sabotsy, lahady, firy jour zany? Firy hoe azafady? 5 jour. Eo anatin'izay 5 jour zay dia zava-dehibe napetraka ny tompo ho antsika. Fa hozy aho hoe aminao amin'ny toeram-tsotoana ty miaraba n'ilay voninahitra ny tompo aminao miaraba n'ilay fahatsarany tompo aminao amin'izao fotoana zao. Alléluia. Fantatry ny fahalehibiazan'ny tompo izay efa eo aminao eo. Atsangano ny tanan'izay matsapa an'izany fa misy fahalehibiazan'i Jesosy eo aminy ao. Alléluia. Teka mafitsika ho an'ny tompo azy. Alohan'ny resako maromaro kely vitsivitsy satria marantsika androany. Zao ny lazaindray aman-dreny maly matsiaro tonga dia tsarona tanteraka le Jesosy nanatrika n'le fanasana fanapakaram-bady tovay tsara noho ny farany. Alléluia. Zany hoe ny amin'ny farany dia tena misy tovay tsara androany eo. Azo tovay tsara anao androany. Dia misy mieritreritra zao hoe tena mangetaheta zany fa mila misotro rano. Mangetaheta zany tena raha eto amiko mihitsy zany tovay zany dia mba afaka kely ny etetako satria mila mamimamy kely eto androany. Zay zao ny eritreritra ny sasany. Fa ozy izy aho hoe misy divay ara-panahy, divay ara-tsaina, divay ara-nofo, ny taolana ny tsoka sy ny tonona ahidina fotsiny ho anao zay miainga avao amin'ny lanitra androany. Alléluia. Alléluia. Amen. Ty tsara ovatantsika ty teny ty Daniel toko 7 manomboka amin'ny 9:20 mivakiko. Ary izy nampalala ny resaka tamiko ka nanao hoe ry Daniel avy apazava ny sainao nanomboka tamin'ny larobia misy osotro ny fanazava-tsaina sy ny fanazavana ara-panahy niditra taminao. Niditra taminao. Zava mahita efa aminao io. Fa amin'ity androany ty no any atsehan'ny tompo azy amin'izay hiasa amin'ny fahafenona mevonahitra ny mpanjaka ny mpanjaka. Alléluia. Amen. Amen. Ka mamela anao iteny hoe ry malala ny Jesosy, ry malala ny fanahy masina, ataovy zay voany ny herinao androany fa arakaraky ny henonao ny teny. Ty misy anankiray tamin'ny andohan'ny fivavaka aho dia nisy teny nivoaka tonga anambara aminao aho satria malala indrindra eo masoko eo malala zafady satria malala indrindra ianao ko dinio ny teny ary eo ka ho fantatrao ny fahitana. Ahita fahitana ianao androany. Zay teny rehetra nomboka ny larobia zay sokafan'ny tompo aminao. Atambero kely zay amin'ny alalan'ny fanahy masina. Atambero kely eo aminao zay teny rehetrarehetra zay. Fa isy fahitana lehibe voaka aminao androany zay hoetiny amin'ny alalan'ny mpanompony. Fiombona antsika eto
amin'ity androany ity. Izany hoe ny manana are-pahasoavana avy amin'ny tompo tonga eto daholo androany. Amoaka izany ho an'ny tsy manana dia hianana izy, ho an'ny efa manana dia hitombo izy, ary ho an'ilay fitomboana dia hivelatra izy, ary hiparitaka izany ho voninahitra Andriamanitra androany. Me voninahitra ny tompo. Alleluia, alleluia. Zay mahatsara amin'ny fiombonana. Misy zavatra miafina ao anatin'io, satria ny fiombonana dia zavatra anankiray manitsika an'Andriamanitra, manitsika an Jesosy, manitsika la herin'ny fanahy masina. Ka dia Pasteur Rodorodo, zafady tompoko, miantso anao kely, miantso anao be, tahiny tompo manokana aloha anao. Ty ray aman-dreny ity, zay misy zavatra ngezabe avy amin'ny tompo ao aminy ao. Za tsy miteny amen na fefa aleloia satria fa ao anatiny le izy. Hatrany ampaladika, hatrany tapindohany, hatrany tapindohaka, hatrany ampaladiany, ary tsy aminazy reny fa hatramin'ny akanjony izay kasihany rehetra dia misy an'izay aho. Alleluia. Tsy fombako mitoraka voninkazo, fa milaza kosa ny sarobidiny ny ositry ny fanan'Andriamanitra ao amin'ny olona anankiray. Tsy azo afeno zany, tsy azo afenona zany. Ahoana moa? Afenona. Tsy azo afenona. Zavatra nataon'ity ray aman-dreny ity tamin'ny fotoana tahaka izao, oktobra sa inona izy? Tonga tany an-trano izy. Za pasteur ho avy any izy, niditra tany an-trano izy. Za tamin'io mezaka mitady an'ilay olona eto aloha fa tsy hitako izy. Asa na io izy na tsy eo dia tsy fantatra izy raha masahy hitsangana raha ohatra mpitsanganana aketo, nefa matoky hafa hitsangana izy raha eo. Raha ohatra tsy any ampiasana izy dia mangataka an'ilay dokotera mahafinaritra be zay mba hitsangana ao akatelo ity. Safady raha eo anao na ny ivelany, mba mitsangana kely anao makanisa ty amiko aty. Misy zavatra horesahako amintsika moko amin'ity androany ity. Hoy zany hoe ahoana zany? Eo ve izy sa tsy eo? Lehilahy ilay dokotera fa tsy vehivavy. Le toeram-piasany mbola tsy hotononika. Raha eo izy mba azafady mba makanisa ty. Eo sa tsy eo? Tsy eo izy. Miara manompo amintsika ato izy. Zako narary mafy, ary samy nahita angamba teto nareo fa mbola mipetrako ary mbola nasiana coussin tamin'ny herintaona io. Tratrany nera sietika dia nalemy mitapany ambany ray manontolo iny, nalemy iny. Dia ny zavatra nisy tao any anatin'ny aretina izy tonga. Sa tsy zay? Dia rehefa tonga izy za avy tany amin'ny hôpitaly za koa moa fa tany lekoma. Hainareo lekoma? Tsy hoe commissaire na hoe comment allez-vous, tsy zay le izy, fa misy zavatra anako natao. Fa tao anatin'ilay fanakomana indray zany tsy resaka anao fa mba hanahy manokana iny sekreko sy Andriamanitra. Dia zao tonga tany an-trano izy dia mivavaka. Dia i dokotera koa nahitana
pasteur aho izy ianao ny oatra mifatako izy ny oatran'izao sa oatran'izao fa zao zay hitsabo anao fotsiny ianao fotsiny hitsabo anao fotsiny aty zay fa le eo ambony ozy ny tena manasitrana. Alleluia, alleluia, amen. Dia izy lasa dia za mbola teo mbola teto izy lasa zay nefa misy fifandraisana. Rehefa nisy fifandraisana zay dia magaga ite misy tenin'ny Paoly apôstôly eo milaza hoe raha tsy miona anareo amin'ny araky ny nofo ary aho izy dia miona aminareo araky ny fanahy. Tena réalisen'Andriamanitra io ary profony tompo taminay rahalahy mianaka zany. Alleluia, alleluia. Dia taona efa namen'Andriamanitra zavatra miafina tsy hitandraiko anareo fa momba anazy manokana zay fa ny amin'ny tantara anazy manokana. Io Jesosy ntsika io velona. Porofoko amintsika hoe velona izy naninona nysitranina. Za tato tena miteny antsika fa malemy mandeha manao borina bataina. Mandeha manao zaridaina bataina. Hainareo ve zany? Izy tsy matakatra an'izany. Le manao borina dia bataina. Mba tsaraiko moko zany le izy atsangano tanana zay matakatra azy, atsangano ambony le tanana zay matakatra azy. Fa za amizao vokatra izay misy hery miombona dia nanao zavatra fagagana tamiko ny tompo. Andefaso hira matanjaka eo any le hira le mampitera be reny any le faso anetana hoe matanjaka zany olona zany. Andao muzika dia sady mira ihany tsika ao anatin'izay hira le matanjaka iny mba atondratsika hoe any faraparantsika tena nao azy Alleluia. Misy hery ao anatin'ny fiombonana ary misy fifandraisana ao. Fa na dia zavatra tsy tokony ho vita azy dia vita. Avereny kely hoe zavatra tsy tokony ho vita, zavatra tsy tokony ho vita. Ahita zavatra anao androany. Ampazava ny sainao ny tompo androany ary ampahita fahitana anao ny tompo Jesosy androany. Zay ny antony fiombonana. Tsara Jesosy. Alleluia. Mangataka aminao ary ifantoko amin'izay mandeha rehetrarehetra eo fa ho anao ty toerana fandarana ty mifatony tsara isika amin'ity androany ty. Tamin'ny heriny tsy navita dia be firy fa mandeha kely dia ao anaty tomobile, mandeha kely dia ao anaty tomobile. Fa tamin'ity atrarika atrary teo amin'ny devant commune ary ako najano kely mihitsy le sono andao alohantsika andeha. Alleluia. Voninahitra ho anazy rery ihany. Dia ianao androany misy fananganana ara-panangiza be taon'ny tompo anao androany. Ary fananganana ara-panahy io ampivelatra anao io. Rehefa ny fanano ny feno ny ositry ny fanany ao aminao, tsisy zavatra tsy voabaiky ny fanahy io raha mbola nofo. Na ny hita maso na ny tsy hita maso voabaiky ny io avokoa. Voninahitra ho an'ny avo indrindra. Maherezy anao, maherezy anao amin'ny toerasitoana ty. Fa Dieu izy hoe mety hiteny anao hoe ndao rangato izy ty mandra-paray ny andro nefa fa atreo amin'ny fotoana
tahiny tompo anao. Alleluia, alleluia. Eny ary manasa anao hitsangana hivavaka hanomboka amin'ny fotoana indray isika amin'ny toeram-potoana ity. Nakanesantsika eto dia hivavaka hiresaka amin'Andriamanitra. Mangataka aminao ambasiko afy vavanao io mba miresa amin'Andriamanitra tsara ianao. Lay mpanjaka ny miaino anao, lay tompony miaino anao. Lay izy hatrizay ka hatramin'izao ka mandrakizay no miresaka aminao ary mifanatrika aminao amin'ny toeram-potoana ity. Fa ho hitanao fa tsy maintsy handalo ary hiditra antsehatra aminao izy, mitenena ianao. Mangataka aminao atomboy ny fitenenana firesahana amin'Andriamanitra. Atomboy ny fitenenana mifiresahana amin'ny Jesosy. Atomboy ny fitenenana firesahana amin'ny fanan'Andriamanitra. Aza mitsahatra ianao fa miresaha. Aza mijery olona ianao. Aza mijery io iza io na akaikinao. Aza mijery zany fa miresaha ianao. Ianao no hainon'ny Jesosy. Ianao no hainon'ny Tompo androany. Te hihaino feo anao izy. Te handray ny feo anao izy amin'ity ora sy fotoana ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afafangala izy. Kenao ne miresaka aminy fa tsy zah. Ny anahy fa vita. Alleluia. Sandrato any amin'ny Jesosy ny tananao. Alleluia. Dia ndao hiara-maherina zao vavaka zao. Jesosy ninina lalovako androany sy izay mbola mety ho ampianarinao dia ny amiko atoky anao. Isafidy a Jesosy hitafy ilay akanjo efa nomenao dia ilay akanjo feno finoana satria ny olona marina dia velo ny finoana. Lavitry ny vavako manomboka androany ny fanomezan-tsiny anao. Lavitry ny vavako manomboka androany fanomezan-tsiny ny hafa. Fa za Jesosy ilay matoky ianao sady tsy manahy. Nasarotra ny lalana ale tsy asakanay tsy andeha na endrika na latsa Yesu tsy ampaninonay mavesatra ny efanetiko fatoky fo nanonsetiko
matukanao bula atukanao matukanao tuko katimana famatukanao matukanao matukanao tuko katimana apiwa ilas matukanao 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 tuko katimana minon savena wai hai matukanao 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 tuko katimana Falha minawa anarakanawa tuko kasimana sereman generation mananyam nuar anarakanawa abarao ifalha minawa ifalha minawa tuko kasimana tanura Petawam Anarakanawa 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 tuko katimana Ninu na anzu medu saruta tuku Ninu na anzu na usaruta tuku matukanawa katimana Jesus finfakasitrahana anao zay ny amin'ny zavatra rehetra misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny fitiavana ngeza be omenao anay lay ranao nalatsakao anay Jesosy nanay kororana nanay kovonoana ho anay iza moa zahay Jesosy mendrika an'izany mankasitraka Jesosy ny amin'ilay ranao misaotra Jesosy ny amin'ilay ranao misaotra Jesosy ny amin'ilay ranao misaotra Jesosy mankasitraka Tompo misaotra Jesosy
Sao lay mahandro zaroko eto izamo ao tena very efa tsamba nanzay ny andro laveny ao ny ota nanalavitray toniatsana lehibe pitano hitanao tsy navelana overy namboatra lalany anao teo amin'ny tsy azo ale nafoinao ny lapanao atongay fonenanao ka teo amin'ny andro voalony trosako misaotra Jesosy devon'io titsony ao tonga feno fanantena misaotra Jesosy uniranao misaotra Jesosy uadio ao misaotra
Jesu voadiwa misaucha Jesu voavunzia haviana tiaisinao fenoinao fazava. Hallelujah. Vunina ita. Vunina ita. Niranauna nadiruni fuku teranye wana. Alléluia. Alléluia. Tosik'isanao aloha hivavaka soatran'Andriamanitra androany a sady manomana ny fo amam-panatsika isanao satria anao zavatra mihoatra izay nierisetinao Andriamanitra androany. Tiavan-tanana mafy anao ao an'i Jesosy. Alléluia. Tsangano tao dia misaoran'Andriamanitra dia atoloran'Andriamanitra ny fonao androany mialohany anaovantsika isanao fanatitra raha eo mankasitraka anao zany amin'ny tombontsoa lehibe indray androany. Tompo fantatra fa tsy misy mahay manantonao izao ny teninao raha tsy ianao no mitona azy. Tompo anao rehefa mitona azy dia fantatra fa tsy ny refinainao ataonao fa mihoatra satria le refinao mihitsy. Zay tompo ny ataonao aminay. Mankasitraka sady tompo malala androany a. Tompo androany atolotra tanteraka anao fonay androany. Mba le fo tianao sady tianao Jesosy. Tsy pila zavatra, tsy metehatra amin'ny zavatra vitanao. Tompo fa metehatra aminao le mpanao zavatra. Mankasitraka raha iny amin'ny tombontsoa lehibe indray a. Menao anay amin'ity arivo ity amin'ny anara maherin'i Jesosy. Alléluia. Amen. Tiavan-tanana mafy ianao an'i Jesosy a. Dia miora koraha mafy an'i Jesosy. Lay tompony tompo mpanjaka amin'ny mpanjaka. Izy no Andriamanitra lehibe a. Zay tompontsika isanao a eto androany. Alléluia. Tonga eo amin'ny fotoana fanatritsika isanao a. Alléluia. Zay rehetra ho ataon'Andriamanitra amintsika isanao tsy voavidy amin'ny volantsika isanao. Ary ny tian'Andriamanitra tsy mifikitra amin'ny zavatra ny tanitsika isanao fa mafoy ho an'Andriamanitra. Ozy ny tenin'Andriamanitra koa miteny hoe aza miseho foana eo anatrehan'Andriamanitra ho zay tsy mitondra fanatitra. Efa menao an'Andriamanitra amin'ny fonao teo a. Androany zay mba nomaninao an'Andriamanitra dia afaka homanao dia hiditra mpendraikitra avy hatrany noho ny amin'ny fotoana anaty any fanatitra amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Aoka ny fonao isaky ny mihetsika ny tananao dia vokatry ny fananao fifandraisana manokana amin'Andriamanitra zany. Ka ninina aloka ny vavantsika dia hanambara ny fahalebiazan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Aoka fotoana anankiray ty ahafahanao miraikitra kokoa amin'Andriamanitra. Andriamanitra ianao, mendrika indrindra ianao. Lanitra sy voary rehetra miara-milaza ny fahalebiazanao sy ny fahatsaranao amin'ny anaranao Jesosy. Andriamanitra ianao, tsika rehetra mendrika ny anaranao. Fa mpanjakanay, panjakana yana, masina indrindra anao, masina indrindra anao.
Andriamanitra ianao, Andriamanitra ianao, mendrika ny anarana, mpanjaka ianao, masina indrindra ianao, lanitra milaza, lanitra milaza, ifalebiazana, mitela sy milaza, numelikiana, venuvuninahitra, izareteza, netwizai, Hallelujah, hallelujah. Oh, masina ny anaranao, mandrakiza ianao tompo. Alléluia. Tsangana amin'ny toeranao dia tsisy anao hanolotra mifanatitra, hisaotra an'Andriamanitra, hanolotra mifanatitra ho an'Andriamanitra androany. Alléluia. Raha io misaotra anao izay androany amin'ny tombontsoa lehibe indray. Tompo misaotra ny amin'ny fahafahana indray, ahafahanay miombona aminao tompo tsara indrindra, amin'ny alala mifanatitra izay menao anay androany. Tompo tsy avaiza rehefa avy amin'izay nitahinao anay, izay ny ahafahanay nanome anao tompo pirofo, fa tsy mifantoka na mifikitra amin'ny zavatra ny tany izay, ary tsy mifikitra amin'ny vola amin'nay fa mifikitra aminao. Tompo anizaniza androany namafy tato amin'ny fanjakanao, manomboka androany tompo tsarovy izy ireo manomboka androany. Tsy isan'ny olona hitserana izy ireo, na olona angataka, na olona indrana, fa isan'ny olona hitsimbadika amin'ny fiainany, iova le toetra zatra ratsy tao anaty tompo tsara indrindra, rehefa hanomboka hikasika amin'ny fiainany tsirairay avy anao. Tompo androany, tsy fakagana tompo tsara indrindra, tsy izay ny mahory anay, fa te mba iombona aminao izay tompo, ampio hisokatra ny sanay, ampio hisokatra ny fonay, atsapa tompo ny alala ny fitiavanao mandritra n'ity 5 andro ity. Ray masina tsy androany nizaniza diso fanantenananao any amin'ny arabolana, amin'ny afakagana, ny amin'ny ampelantanana tompo androany, mamindrafo aminay, fa ampio izay mba hisokatra tompo, fa rehefa ianao ny eo aminay izay rehetra ilainay tonga ara-potoana avokoa. Mankasitraka ray ny amin'ny fahafahana androany, amin'ny anara maherin'i Jesosy. Alléluia, amen. Ampiava-tanana mafy ianao ho an'i Jesosy. Alléluia. Sarotra ny lalana mankany
mankany andanitrany na fisetrana tsy mantso lalovako tsy asakana tsy hoany nasarotraza ny lalana mankany mankany andanitrany na fisetrana tsy mantso lalovako tsy asakana tsy hoany androso fona Tsika tehaka mafy ho an Jesosy dia manasanao azy toerana vetivety hiditra ao anatin'ny fisorantsika zao fotoana izao no tanteraka dia no Andriamanitra aloha voalohany indrindra amin'ny hafa mafy an'Andriamanitra fa teo ihany koa ireo fiangonana
na zokiny tia famafy an Jesosy na reo fiombona ny fiangonana eto Mahajanga amin'ny tia famafy ao an Jesosy. Romanina toko 12:10 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: mifankatiava araka ny fifankatiavan'ny mpirahalahy, mitary lalana amin'ny fifanomeza amboninahitra. Amen. Noho izany dia isaorana manokana etona ny fiangonana zokiny rehetra eto Mahajanga. Isaorana eto koa ireo fiombona ny fiangonana miisa 70 izay ho vakiana manaraka eto. Mariana aloha fa tsisy hoe iza ny lehibe na iza ny kely fa arakarak'izay nanoratana azy no anonana azy. Alleloia. Famana fiangonana apokalypsy eto Mahajanga. Shekina Glory, Jefy, fanahy ny voninahitra, ny refy, FTK-FM, fiangonana vahony oloko, ny ADD rehetra, Acte des Apôtres, La Grâce de Dieu, Samby Fiara, ICC, Ambassadeur du Christ, Winners Chapel, Maison de l'Éternel, Rema Ambodivonjo, Jefy, La Louange, FNTK Ambourvy, AMC Tsararano, FFSM, Fiderana Nomenjanahary, Fiangonana Miara-Manompo, ny Tempolon'ny Fanamasina, CIM Mantsahavaky, CEC Ambondrona, ISK, ECSF, Fikrifa, Iraka Solon Christi, Celle de la Terre, Jésus est vivant, Jefifa Ambondrona, Gosena Ministries, Ziona Mahafinaritra, KJK Potomainty, Vavahady Tsara Endrika, Sampan Christi, La Présence de Dieu, FPHM, Famonjena ho an'ny voninahitra, CPD Mazava Will, Fiangonana Finoana, Tomi Mantsahavaky, Mission, Afatsy ny lanitra, Lazare Mahabibo, MFD Fiofio, Fiangonana Vavahady Ety, ary ny Love Chapel amin'ny tia famafia ho an Jesosy. Raha sanatria misy tsy voatonona dia ialana tsiny fa atambatra ao anatin'izay ihany fisaorana ny fiangonana rehetra tompoko. Ao anatin'izany koa dia tsy hainy tsy hisaotra ireo fiangonana napindrana seza voatonona manokana ao anatin'izany Winners Chapel, tia famafy an Jesosy. Ndre mahavadiny zanak'ondry, ny fanahy ny voninahitra, ny vao ny oloko. Tao anatin'izany koa misy ny fiangonana nandray anjara teo amin'ny fanatotanana ny impression ny flyers sy ny affiche, dia ny fiangonana Gosena Ministries. Eto dia tsy hainy tsy hisaotra ny ekipa hvkl rehetra, ny hvkl-mission Mahajanga, ny hvkl-mission avy any Antananarivo, ny hvkl-mission France, ny hvkl-mission Allemagne, ny hvkl-mission Antsirabe, ny hvkl-mission Tsorono Mandidy, ny hvkl-mission Tamatavy, ny avy any Ambodibonara, ny hvkl-mission international. Isaorana etona ihany koa ny ekipa rehetra ao amin'ny lafiny teknika, tia famafy an Jesosy, ny ekipa amin'ny vidéaste, ny ekipa amin'ny son sy ny lumière, ny ekipa amin'ny karakara ny écran, ny ekipa ny lakozy na ny cantine, Lio Anjoda, ny musicien, ny choré, ny décoration, ny mpanadio, ny ekipa ny radio hvkl, ary ny ambassadoro
mahombo mitiafa mafia ho any Jesosy. Tsy hainy tsy saotra ny ray aman-dreny ato an-trano izay nanome an'izao trano izao. Raha nyresaka raha ny fiombonana hoe ho atao eto ny fiombonana kanefa tsy nanaiky ny mpandray dia tsy ho ary izao fotoana izao. Fa misaotra tompoko, mankasitraka, ndao tsika hitehaka sy horakoraka mafia ho any Jesosy. Alleluia. Ataovy mafy ny tehaka ao. Tsy misy tehaka mafimafy noho izany ve? Ndao tsika hitsangana dia horakoraka ho any Jesosy. Asandrato ny tananao dia teneno hoe misaotra Jesosy ny amin'ireo olona sarobidy tsirairay avy ireo. Misaotra ny amin'ireo fiangonana novidinao tamin'ny ranao. Misaotra ny amin'ireo fanahy marobe izay nentinao. Misaotra Jesosy fa ianao no nahatateraka an'izao fotoana izao. Raiso averina ho any aminao ny dera sy ny haja ary ny voninahitra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao hitehaka mafia ho any Jesosy ary. Alleluia. Ndao tsika ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Alohan'ny hipetrahanao dia ity misy zavatra anankiray tiako ho tsapanao atao amin'ny tenin'Andriamanitra ilay izy mba nomezantsika voninahitra azy. Ao am-bokin'ny Luka toko 10:22 dia misy tantarana mpiravavy atao hoe Maria sy Marta. Marta tena maro herena, tia manompo be izy, tia mikarakara an' Jesosy izy amin'ny sakafo, lakozina, zavatra be dia be. Tsy ratsy izany. Jereo masony kaikinao, tsy ratsy izany hoe. Fa Maria kosa, voatongo Maria dia voatongotry Jesosy izy. Inona no ataony Maria eo? Mihay ny teny n'Andriamanitra. Dia hozy izy Jesosy amin'ny 2:20. Zavatra iray loza izy no ilaina. Fa Maria no efa nifidy ny anjara tsara zay tsy alaina aminy. Ny fanompona mety alaina aminao. Maria nitotototona nompo fa azo alaina zany le fanompona. Ny zavatra rehetra ataonao an'Andriamanitra tsy hoe tsy ilaina fa mety alaina. Fozy Jesosy, zavatra iray no sady ilaina no anjara tsara zay tsy alaina ao amin'ny fiainanao dia tsy inona fa ny fahalinanao amin'ny ketaeta mitoetra eo an-tongotry ny tompo iaino azy. Zay no mahatonga anay milaza eto amin'ity takarivo ity fa le toerana faran'izay tsara indrindra eo amin'ny fiainanao dia eo amin'ny toerana andrenesanao fanambarana avy amin'Andriamanitra. Tsy mahare tehaka ho an'Andriamanitra. Tsy mahare tehaka ho an'Andriamanitra.
Androaniariva tika ianao anao vavaka anankiray fofany amin'ny lanitra ny tanao dia tenenao Andriamanitra tompo Androaniariva te andreanao te hiaino anao Andriamanitra te lina tanteraka ny andray ny fahamarinana avy aminao dia aoka amin'ity takarivo ity ho apirimiko aloha izay mahamaika fa le ilainao ny amiko mihitsy no omeko satria fantatro fa eto ianao fantatro fa miaraka aminay eto ianao ao anatinay ianao eo amin'ny fiainanay ianao miaraka aminay ianao Androaniariva tompo mitenena aminay manambaraza va miafina aminay indray fa oka ny teninao le fahamarinana tena ilaina sy anjara tsara ho voarainay androany amin'ny anara maherin Jesosy Kristy avy any Nazareta amen. Ndao ity atanina mafy an'Andriamanitra alohan'ny hipetrahantsika inotsika ny teny fanambarana eto Androaniariva dia tsy haiko ny tsisotra sy amerina ny fisaorana ny amin'ny fiombona ny fiangonana kristianina eto Mahajanga nanatitosa sy nanatanteraka niaraka an'izao fotoana sarobidy zao eto amin'ity toerana ity no ny fidinay rehetra iarahan'androany ohatranao le hoe makany any amin'ireo botsy zay misy fotoana miaravory eny afifio any amin'ny vadiny zanak'ondry dia misy fotoana indray zay eny amin'ny Shekina dia misy fotoana zay any amin'izay toerana mitovy amin'ny toerana rehetra ihany ty ianao manana amin'ny fiangonanao dia anitraterina tsara ny fijoroanao amin'ny fanohananao ny asa fanompondro pastera malalantsika ireo eo amin'ny fiarahana mandeha sy fiaraha miazakazaka amin'ny fanompontsika an'Andriamanitra andao ity atanina mafy eo andry zareo ny amin'ny fiombonantsika miaraka eto halleloia fifalikany koa ny amin'ny fanetretenandry zareo raha mijery ny pasteur Arthur raha aman-dreny pasteur Arthur olona tena manana ny maizy azy izy eo amin'ny fanompony olona ampiasain'Andriamanitra ihany koa zavatra tokony any amin'ny kolisy vitany mihitsy no mijoro vavolombelona eto anatria be sy ny maro ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra fanetreteny zany betsaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra ohatr' zany mety nandrahan'Andriamanitra tao anatin'ny asa ohatr' zany fa androany tena surpris hoe tonga dia nijoroany eo amasom-bahoaka ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany hoe nampiasa olona faran'izay bitika Andriamanitra nefa tsy izay olona ampiasain'Andriamanitra ny zava-dehibe fa le Andriamanitra mampiasa ny olona mihitsiny antaontsika hideran'Andriamanitra amin'ny tia-tanana mafy be ho an' Jesosy hoe vany Nazareta izay tia ny mpanompony miasa eo am-mpanompo orakoraka mafy eo an'Andriamanitra nampitondra teny fialatsiny ihany koa moa pasteur Bary ao amin'ny Jefi fa ohatrany mbola any Tamatavy izy nanao mission zay ny tsy atongava miaraka amintsika eto fa izy dia ao anaty fiombonana somatsara ndao ity atanina mafy be ny amin'ny fampikina ho any namana sy ny rahalahy rehetra eto Mahajanga makasitraka pasteur sotra amin'ny fiarah-miasa sotra amin'ny fiarah-miazakazaka manetry tena ihany koa zay eo anatrihan'ny fanomponareo sy ny fahasoavan'Andriamanitra zay ijoroany eo an-tampon-dohanareo amin'ny fanatanterana ny asa fanompona ny lelafo eo an-tampon-dohanareo ane tsy ho faty mandrakizay halleloia ary le fanaovanjiro irehitra foana mandra-piavin' Jesosy ndao ity atanana mafy an'Andriamanitra halleloia ty fisaorana anankiray ity any tena nataoko farany nefa lehibe indrindra ihany koa isaorana ianao makato pasteur anao rehefa nasainy sy ny teneny hoe aty dia tonga eto isaorana ihany koa izay tsy nisy nahalala na nisy nanasa fa sendra tonga teto fa nanatrika an'ity fivorian'ity androany isaorana ihany koa izay rehetra tena nangetaeta fotsiny hoe mandao mba hijerijery ihany zao mantsy ny zavatra hitranga eto raha ohatra ianao ka tsy te hangatsika dia aza makany amin'ny pôly nord raha tsy te hafana aza mijanonelo ao maiva-tanàna raha tsy te hipitia menaka aza makao an-dakozia miakanjo fotsy ary raha tsy te hahita ny voninahitr'Andriamanitra sy ny famonjeny aza maketo zavatra hitranga zany na mpitazana fotsiny ianao na sendra nasaina ianao ka tonga na efa nasaina tanteraka koa ka tonga tsisy anankiray izay tonga eto ka tsy azo ny anjarany satria velona Jesosy
Dao iorakoraka mafeny amin'ny fitiavana Andriamanitra. Haleluya. Maza ho toerana tompoko. Aleluia. Ty misy teny sy fanambarana avy amin'Andriamanitra mahakasika ny famonjena. Tiako fantatsika aloha fa ny zavatra sarobidy indrindra ary mission natongavan'i Jesosy. Jesosy tsy tonga no miracle, fa miracle efa natomboka hatrany amin'ny andron'i Mosesy, Eli sy ireo mpaminany ny testamenta taloha rehetra. Noho izany Jesosy tsy tonga nasitrana, fa nasitrana koa efa hita nataondreo nampiasan'Andriamanitra nireo mpaminany rehetra tany aloha izay nirahana n'Andriamanitra talohany nahatongavany. Fa nahatongavany Jesosy dia hamonjy. Ny mampiavaka ny missiony, izy rery ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, tonga hamonjy atsika, sady izy ny manam-pahefana anafaka ny olona amin'ny fahotana. Izy rery ny olombelona sady Andriamanitra ampiavana ny olona amin'ny ray. Izy ny lalana, izy ny fahamarinana, ary izy rery no fiainana. Io antony nahatongavan'i Jesosy io. Io antony nahatongavan'i Jesosy io no hijerevantsika androany hoe inona ny mahasarobidy ny salut na ny famonjena. Ahoana ny fiditry le izy ny famonjena sy ny zava-miafiny. Zay no entiko amintsika androany hariva. Ny afatry ny famonjena no afatra ambony sy mihoatra lavitra noho ny hafa rehetra, satria zay ny mission an Jesosy. Ny alalana fa iraka Jesosy ianao dia nirahany ianao anozy efa natombony. Tsy hoe ianao akory ny Mesia na ianao ny Kristy, fa ianao lay olona natsangany Jesosy hitondra ny teny izay nalefany ho amin'izao tontolo izao, mba ahafahan'ny olona tsirairay avy mandray sy mifankahita amin'ny famonjeny. Ahoana ny sehon'izany hatramin'ny voalohany? Fantatsika tao Edena fa vehivavy ny fositra, vehivavy ny fositra nahatonga ny olombelona raraka, satria vehivavy nanaiko ampiresahany menarana, ninana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy nanome ny vadiny. Dia rehefa ninana ny vadiny dia nanomboka hatreo very ny fiombonan'ny olona tamin'Andriamanitra ary niaisotra ny voninahitr'Andriamanitra sy lay endrik'Andriamanitra tao amin'ny olona. Zay no mahatonga ny Korintianina voalohany toko 2:7 manambara ny olona izay mbola tsy nandray an Jesosy, fa jentilisa natao hoe l'homme animal na olona biby. Lasa nidina ny ran'ny olona rehefa niaisotra ny endrik'Andriamanitra sy ny voninahiny noho ny fahotana, dia lasa rehefa jerena ny olona tsy misy an'Andriamanitra dia noharina tahaka ny olona biby. Olona biby. Ditanareo, reny toetra ny biby nandray no tezitezim-poana ohatry ny liona. Draindray ianao toetrana biby taitaitra, mora tezitra, tsy satisfait na afa-po raha tsy tanteraka ny besoin na zay zavatra ilainao eo amin'ny nofo. Olona tsy mety mionona, ndanany ianao mahazo misafosafo liona rehefa voky izy, fa ranona izy tsy azo akekezina. Rehefa mpahorian'ny filan'ny olona dia miova ny karakterany, ny toetrany, lasa tsy misy alalana azy olombelona tsony. Fa anankiray amin'ireo biby jereo ny zavatra mitranga, fa nahidy ny satana ran hitovy amin'ny biby ny olona rehefa voatonany hiodina ny ala tamin'Andriamanitra noho ny fahotana. Dia hoana miseho an'izany, hitantsika miharihary zany amin'izao ny faran'izao. Ny fikorontany tany tsy mitovy tsony tamin'izay nanarian'Andriamanitra ny olona tamin'ny voalohany,
fa ny olombelona lasa tia tena, tia vola, mpandoka tena, tia ny fahafinaretany nofo mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra. Pieboebo, mpialina, mpandangy, zany rehetrarehetra zany dia natiora tsy tao amin'Andriamanitra. Fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavina, miteny ratsy, tsy manora isireny, tsy misaotra, tsy manady izay masiny, tsy manam-pitiavana, mpanontolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahonom-po, loza be, tsy tia ny tsara, mpamadika, kiriana, pieboebo, tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra. Reny rehetrarehetra reny zany toetra ny tany zany ao bokon'ny Timoty zany, Timoty 2:7 manoka amin'ny 9:1 hatramin'ny 9:1. Reo rehetrarehetra ireo dia mari-panehoana ireo karazana toetra no volen'ny Satana ao anatin'ny olona. Hitanareo, vao niodina tamin'Andriamanitra ny olona, nafindran'ny Satana aingana ao anatin'ny olona toetrany. Lasa nendrika Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mpamindra fo, Andriamanitra mpamela heloka, Andriamanitra feno fandefena, Andriamanitra feno fanetretena, ireo vokatry ny fanahy rehetra nambaran'ny Paoly amin'ny Galatiana 5:9-12 dia maneho sy manambara fa ireo toetra ireo, ilay toetra tao amin'ny Kristy Jesosy, izay noentin'ny fanahy masina ao anatinao. Zany na tonga n'Andriamanitra niresaka tamin'ny Kaina ao amin'ny bokin'ny Genesis 4:7, Genesis 4:7, ndanoja ilay tsika vetivety, zao no lazainy ao. Ozy izy, raha tsara toetra ianao, moa tsy ho miramirana va, fa raha tsy tsara toetra kosa ianao dia mamitsaka eo ambaravarana ny ota, ary ianao nikendren'ny fandrinika kanefa ianao no tokony hanapaka-azy. Fa manina Andriamanitra miteny ianao no tokony hanapaka azy ho an'ny Kaina izay avy namono ny rahalaany, satria hitan'Andriamanitra fa misy fanapahana avy amin'Andriamanitra ao anatin'ny olona anankiray, na dia miseho manifestena, miseho amin'ny faharatsiana aza ny fiainany. Fa mahatonga an'ilay faharatsiana nambabo an'ilay olona dia satria ratsy toetra izy. Rehefa ratsy ny toetranao dia manapaka eo amin'ny fiainanao ny ota, fa rehefa tsara ny toetranao dia ianao no manapaka ny ota. Ka ny mahatonga ny olona mora lava amin'ny fahotana, tsy problema na devoly mamily lalana azy mba hanota ilay izy, fa izy mihitsy ny ratsy toetra sy manaiky hitoetra ao anatina faharatsiana, iaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia teny aminao a rahalahy sy anabavy, fa raha vehivavy nendohan'ilay fiodinana tamin'ny alalan'ny fihinanana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, averiko indray fa inona ny fahatsarana mihoatra noho ny fanatrehan'Andriamanitra izay tonga eo amin'ny fiainana isan'andro, créateur Andriamanitra mpamorona tonga isan-kariva eo aminy. Inona ny fahatsarana mihoatra noho izany ka tadiavina any amin'ny créature azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Fa maninona tsy ny onona tamin'ny fahatsarany Kristy, ny fahatsaran'Andriamanitra mamangy azy, fa nalay-panahy hihinana sy hitady fahatsarana hafa avy amin'ny hazo na fahalalana ny tsara sy ny ratsy azy iny. Fa rehefa ninana ny olona nandika ny sitrapon'Andriamanitra, niala Andriamanitra, dia hozy izy Andriamanitra anomana avy amin'ny taranaky ny vehivavy. Fa raha vehivavy nampiasainy devoly hamadika ny Adama hiala amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia hozy izy Andriamanitra hoe vehivavy koa no ampiasaiko, ary avy amin'ny alalan'ny vehivavy tsy nahalalalahy, izany hoe tsisy idiran'ny sexe le izy, fa famangin'Andriamanitra le izy, no ananganako taranaka anitsaka ny loha menarana. Zavatra tsy fantatry ny devoly mieritreritra fa fanaperana ny famitahana izay nataony, fa tsy fantany fa Andriamanitra efa nisaina anambany azy avy amin'ny fomba fijeriny mba hatonga an'izay nampiasainy sy ny taranany anitsaka ny lohany. Tehiteny aminao fa Satana mirehare amin'ny ale, fa amin'ny retoro tsisy fotoana ho azy fa tsy maintsy hitsahany eto ny lohany. Ny antony
avy amin'ny taranaky ny vehivavy tsy nahalalalahy avy amin'ny taranaky ny vehivavy tsy nahalalalahy no nitondran'Andriamanitra famonjena ho an'ny olombelona. Dia ampirafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany, izy anoritoro ny lohanao ary ianao kosa anoritoro ny ombela tongony. Jereo vehivavy no nresahan Jesosy fa tsy nresaka tamin'ny lehilahy izy. Samy hafa ny zavatra nilazain'Andriamanitra ny amin'ny lehilahy sy ny amin'ny vehivavy. Fa teto napetraka Andriamanitra mihitsy niavaka lay vehivavy tsisy idiran'ny lehilahy sy le taranaka avy amin'ny vehivavy tsy nahalalalahy. Dia ozy izy Isaia mpaminany ary zao ny famantarana ho anareo fa ny Virjina hiteraka zazalahy. Nanomana zany Andriamanitra lay zazalahy zay nateraky ny vehivavy Virjiny. Ahoana ny sehoany famonjena tamin'izany fotoana izany? Tsotra le izy, tsotra kely le izy. Ny devoly tsy navelan'Andriamanitra hiditra ao amin'ny hazonaina. Ny hazonaina tsy voakasika fa ny hazon'ny fahalalana ny voakasika. Zay no mahatonga ny fahalalana azon'ny Satana hidirana ary natonga ny Satana afaka nakafanahany Jesosy mitondra verset biblika. Tondra verset izy toko sy andininy. Voasoratra hoe mianjera ianao avy any ambony eny ary midina mianjera aty ambany aty, fa voasoratra hoe izy ho ny andidiny anjeliny aminao. Satana miteny an'io fa maninona ny devoly afaka mamaky baiboly dia afaka manatika an'ilay Andriamanitra teny, mitondra ny teniny ampatsiaro azy. Tsy voalaza ao voaloto ny fahalalana, satria tsy eo amin'ny fahalalana no ahitanao an'Andriamanitra sy ahalalànao an'Andriamanitra. Ozy izy ny vazaza hoe Dieu ne se connaît pas, il se révèle. Avy ao amin'ny azonaina ny fiainana fa tsy avy ao amin'ilay fahalalana. Araka ny teny Jesosy hoe dinionnareo ny soratra masina fa heverinareo fa avy aminy no azahoanareo fiainana. Kanefa ianareo izy izy tsy manantonako, reno izy izy manambara ary nareo izy izy tsy manantona. Dia ozy izy Andriamanitra rehefa diso tamin'ny hazo fahalanan-tsara sy ny ratsy dia nisy vehivavy nampinanin'Andriamanitra ny hazonaina. Ahoana ny sehon'le izy? Ahoana ny sehon'le izy? Mission an Jesosy dia hitondra ny fiainan'Andriamanitra ho ao anatiny ao. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy andrava sy hamono ary andringana. Za tonga mba hanananao io fiainana ho Jesosy ary fiainana be dia be. Jesosy rehefa tonga tsy mitondra fahalalana izy fa mitondra fiainana izy, satria ny hazonaina tsy voakasika. Ny hazonaina tsy voakasika. Namangy an'i Maria, ohatra izao fisehoana izy, namangy an'i Maria ny anjely Gabriel. Dia ozy izy raha barilainao soavina ny tompo aminao, no soavina mihoatra noho ny vehivavy rehetra ianao no izay ateraky ny kibonao. Vehivavy nampiasain'Andriamanitra, vehivavy Virjiny. Ahoana ny fomba nidiran'ilay famonjena tao anatin'ny Maria? Avy amin'ny salutation, fiarabana ilay izy, fiarabana hafahafa. Rehefa miarabitsika dia manolo tanana eto ambonin'ny tany Andriamanitra. Avy any an-danitra izy manolotra ny tanany havanana ho anao mba ho raisinao ny tanany izany ny fiarabana. Main droite ny fiarabana fa tsy main gauche, tsy tanana havia fa tanana havanana. Dia zao anefa ny zavatra nitranga, tsy olona no ny raha an'Andriamanitra hitondra n'ilay hafatra, satria le famonjena ho avy any an-danitra no ampidinina eo amin'ny olona. Fonombola tsy tonga olona Jesosy
fa fanahy avy ao amin'ny teny hiditra ao anatin'ny olona dia tsy maintsy anjely no ny rahana. Naniraka ny Gabriel izy, ny anjely atao hoe Gabriel, jereo ny Luka 1 dia niteny Gabriel, araba ary lainao soavina, fiarabana ilay izy. Dia gaga Maria ny amin'ny hevitra ny amin'ny fisiny zany fiarabana afavo zany ozy izy ny Baiboly satria tsy azo ilay izy. Dikany hoe fiarabana, salutation, salut. Ary taitra loatra izy no niteniny ka nieritreritry izay tokony ho hevitra zany fiarabana zany. Aroa ilay anjely taminy, aza matahotra ary Maria, fa efa nahita fity tamin'Andriamanitra ianao. Inona ny tian'Andriamanitra ho teneniny? Gaga Maria no ilay fiarabana. Dikany hoe fiarabana, salutation. Rehefa teny zany, rehefa nieraba zany Gabriel dia nitondra an'ilay afatra. Tondra an'ilay afatra izy, le salutation ho an'i Maria, dia ohatran'ilay manao tsika ilay manao hoe salut. Ny salut zany midika hoe fiarabana. Raha miteny hébreu izy dia hoe shalom, na hoe fiadanana. Jesosy anefa andrian'ny fiadanana. Dia hitanareo, rehefa niaraba ny tany lanitra, ny rahan'i Gabriel hitondra an'izany famonjeny zany, zay vao midika amin'izay salut égale fiarabana égale famonjena. Tsisy resaka firaisana ranofo na falotona teo amin'ny nofo, fa vehivavy virjiny no nandray an'ilay fampiarabana dia niditra tao amin'ny sofony Maria. Le fiarabana dia nidina tao akibon'ny Maria. Mety variana ianao. Jesosy avy any ambony midina fa tsy avy any ambany niakatra. Tsy marety akao an'Andriamanitra. Rehefa niaraba izy hoe arabaina ary laina soavina, dikan'izay nidina ny lanitra, nitondra Gabriel messager, olona mpitondra hafatra, anjely mpitondra hafatra. Noentin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny anjely le hafatra teny ambavany Gabriel anazava amin'ny Maria ny zavatra hitranga. Ahoana nisehony zany? Hiteraka zazalahy ianao, ary ny fanahan'Andriamanitra anarona anao. Dia ny zaza izay ateraka atao hoe Jesosy. Mazava be le izy. Dia Maria tsy niteny hoe ahoana ny afantarako an'izany, fa ahoana koa ny ampitranga an'izany amiko, ohatrany tsy mino an'izany nefa zany mbola tsy mahafantatra. Izay aloha teneny kosa hoe aroa Maria tamin'ilay anjely, anao ahoana no ahatateraka izany fa tsy nalalalay aho. Tonga dia any amin'ny programa pahataterahana, fa tsy nandà ohatran'ny Zakaria me hoe tsy hitranga izany fa zaho efa antitra. Ary no niditra tao amin'ilay anjely dia nanao hoe arahaba ary lainao soavina. Ary ilay anjely namalika anao tamin'ny hoe fanahy masina no tonga ao aminao, ary isy heriny avo indrindra analoko anao, ko ny masina izay ateraka dia tao hoe zanak'Andriamanitra. Hitanareo amin'izay ilay izy, tonga tao akibon'ny Maria ilay zanak'Andriamanitra, taorian'ny fiaraban'ilay anjely, vao niteny ilay anjely niaraba, nanarona ny Maria ny fanahy masina, so manifeste avy eo amin'ilay teny nirahana, le fahafenona napidina n'ilay zaza tao amboaka. Nanomboka an-tsaiky Maria tsy nahalalala, fa nysaromany fanahy, niery izy ahatateraka le famonjena. Dia zao izy, ny famonjena dia tsy avy amin'ny zavatra fa akoatry ny fiainona teny sy fampidirana azy ao am-ponao. Hitanareo amin'izay mahatonga le Baiboly ny ten'Andriamanitra milaza hoe ary ny teny dia tonga nofo. Tonga nofo tao Maria le teny, nidina le famonjena atao hoe Jesosy, tonga tao amboaka atao hoe zanak'Andriamanitra. Rehefa nanaiky Maria ny andray an'le teny, nanao amen, ity ankizy vavy ny Tompo, aoko tanteraka amiko araka izany zavatra teneninao zany. Raha teny tamin'izany no etiko eto androany, mijoro amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta,
le tompo fahefana sy famonjena fa raha androany ianao ampiditra ao am-ponao ny fanambaran'Andriamanitra tsy miala n'ity toeranyity ianao tsy handray famonjena zany fa Jesosy ny Kristy ary izy ny Mesia andao ity tanana mafy be ho anazy. Halleluja. Zavatra andrasanao androany arivo aza miandry mirakla miandasy famonjena. Ny afatry ny famonjena tondra fanovana ary na tiany Satana na tsy tiany Satana rehefa tsy voasaka ny Jesosy tsy ao akibony Maria tsy azo sakanana izy androany tsy ao anatinao. Ny atao hoe fahasoavana tsy hoe rehefa ampiasain'Andriamanitra ianao fa ny atao hoe fahasoavana ny fahazahoana ho antoka fa ao aminao lay andriny fiadanana atao hoe Jesosy. Satria rehefa tonga tao Jesosy tao amin'ny Maria dia tonga ny anjely nanompo azy nilaza taminy Rahaba rolahy no asoavina ny tompo ao aminao. Ny tompo ao aminao no mahatonga anao olo ny fahasoavana. Ny soavina mihoatra noho ny vehivavy rehetra ianao. Rehefa tena ao anatinao Jesosy vita fihavanana tamin'Andriamanitra ianao ka mibebaka nandray an Jesosy tamin'ny fonao manontolo, misy zavatra petraky Jesosy ao anatinao izay mahatonga anao hihoatra noho ny sasany. Ka eto tsisy olona kely zany na ray azy, miavaka daholo tsirairay avy eo amin'ilay endrika mampiavaka azy avy amin'Andriamanitra. Somary horakoraka ao an'Andriamanitra. Asio tia tanana mafy ho an'i Jesosy. Pastera, ahoana marina momba an'izany? Ny hoe rehefa miarahaba dia manolo tanana. Rehefa nanolo tanana ny tany Andriamanitra ray tamin'ny alalany nandrany an'i Gabriely hitondra teny, dia rehefa reny Maria le teny dia niditra tao an-tsofiny, dia resy lahatra amin'ny fononanao amenina, dia tonga zaza tao an-kibony. Jesosy zany le fiaraban'Andriamanitra ny olona. Averiko tsy mifankalala tsony zany ny tany sy ny lanitra fa ny réconciliation na ny fampihavanana dia avy amin'i Jesosy. Voana tsiary ny olon'Andriamanitra dia ny rahan'i Jesosy, ny rahan'i Gabriel hitondra Jesosy eo an-kibon'i Maria. Ka ny hoe ny araba ny tany ny lanitra Andriamanitra ray dia naniraka an'i Jesosy izy hitondra ny fiaraban'Andriamanitra eo amin'ny olona. Tsy misy teny mahery vaika mivoaka amin'ny vavan'Andriamanitra ohatry ny salut na famonjena. Ny anjely Gabriel dia nampitondrain'Andriamanitra teny fiarabana ho an'ny olombelona. Ka ny salutation de Dieu na ny fiaraban'Andriamanitra ny olona dia zao fanehoana fa hiavana amin'ny olona amin'izay Andriamanitra ary manomboka hatreo alala ny olombelona rehetra izy amin'ny alalan'i Jesosy. Ny havana amin'ny olombelona Andriamanitra, ilay Andriamanitra tafasaraka tamin'ny olona efa ela ny lasa nidina nampitondra ny teny fihavanany tamin'ny olona noho ny famindram-pony sy ny fitiavany. Ka ny fiarabana tsy misy idirany amin'ny sexe. Tsy hoe nandry tamin'ny Maria na nisy niara-natoro taminy fa niditra teo an-tsofon'ny Maria le teny dia nidina tao am-boaka ary rehefa afaka 7 volana dia nivoaka tao Jesosy ny fiaraban'Andriamanitra ny olona. Iny Jesosy Kristy 4 taona lasa iny, iny le tonga nofo naseho tahaka ny endriky ny olona natao hoe Emmanuel, zany hoe amintsika Andriamanitra. Iny ilay ny maty nomboana teo amin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nitsangana tamaty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra ary mitoetra eo ankavanany ray androany amin'izao fotoana izao. Le fiarabana mampiavaka antsika amin'ny hafa noho ny fananantsika azy, tsy mbola eto an-tany izy feo ankavanany ray. Rehefa tonga teo ankavanany ray izy dia ny fanahy masina, tsy
tsy nalefa n'Andriamanitra amin'izao fa nendrasana ny fahatongavany tany. Tamin'ny fananidina voalohany teto ambony tany, Romana 8:4 anangana an' Jesosy ny natongavany voalohany. Zany hoe raha ohatra ka ny Genesis toko voalohany nandiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahatelo, ny fanamasina nambomba tambony rano lalina, tsy nidina mihitsy ny fanamasina, mbola tsy tena hoe fa fanan'Andriamanitra nambomba tambony rano. Fa rehefa naseho amin'izay Jesosy tamin'ny batisany, nidina ny fanamasina dia ohatrany hoe nisy hazohazo amin'ny toerana zany, ohatrany endriky ny voromalala teo atsoriky Jesosy. Zay vao nahita ny fanamasina naka toerana tena voalaza officiellement fa teo amina olona anankiray nakasitran'Andriamanitra dia tsy iza fa Jesosy. Rehefa vita mission ka niakatra ho any an-danitra izy dia zao ozy izy Jesosy ny amin'ny fanamfamana izay iran'ray ozy izy amin'ny anarako. Any an-danitra zany Jesosy naniraka amin'ny fanamasina amin'izay ny ray. Jesosy eo kavanana dia ozy amin'izay n'Andriamanitra maintsy an'le ny fanamasina tany an-danitra. Ry fanamasina midiny eny ambonin'ny tany ianao amin'ny anaran'i Jesosy amin'izay. Dia ny fanamasina mijery olona amin'izay izay manana an' Jesosy. Satria ny dikany hoe salut na fihavanana, izay rehetra nandray an' Jesosy ny vita fihavanana amin'Andriamanitra. Raha dika Jesosy nilay tanan'Andriamanitra mitsotra ho andro any arivo, izy ny fihavanan'Andriamanitra amintsika. Vita ny fihavanantsika amin'Andriamanitra, niverina amin'ny laony ny zavatra rehetra. Rehefa tanteraka ny fiaikentsika eloka sy fibebahana marina tamin'ny nandraisantsika ny Jesosy sy nametrahantsika azy ho tompo sy mpamonjo manokana ny fiainantsika. Inona ny zavatra nitranga? Tanana mifandray. Ohatra misy tanana manao ohatr'izao, ny ray any ambony midina, dia ny ray ohatran'le amin'ny afisitsika iny mba le fasokely eto any tanana anankiray avy any ambony midina ohatr'izao. Iny tanan'Andriamanitra iny naseho miendriky ny tanana, fa naseho amin'ny fidinan'Andriamanitra hiavana amin'ny olona. Ny fifandraisan-tanana zany dia midika koa hoe fampihavanana. Matoa mifandray tanana dia mifandray am-po. Tsy marety akao an'Andriamanitra. Dia inona ny zavatra mitranga? Ny zavatra mitranga no raisiny ny eloko rehetra dia nomeny ny fahamarinany. Ny raisiny ny aretiko rehetra dia ny raisiko ny fanasitranany. Ny raisiko ny fantrako rehetra dia ny raisiko ny areny. Ny raisiny ny enatra rehetra dia ny raisiko ny voninahiny. Ny tanany mitsotra eo amin'ny tanako dia midika fa vita fanekena amiko izy. Zay azy dia omeny ary zay dia azy avokoa. Dikan'izay rehefa nanaiky an' Jesosy ianao dia tsy anao intsony ny tenanao fa vita fanekena, fa olom-bo vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao. Olona manatsafidy sy natao anao ny sitrapona ho intsony fa anao ny sitrapony mandrakizay. Mba le fasokely ny Korintiana voalohany toko fahaenina. Korintiana voalohany toko fahaenina ny andininy fa 7:20 ka hatramin'ny andininy faha 20. Korintiana voalohany toko fahaenina ny andininy fa 7:20 ka hatramin'ny andininy faha 20. Ahoana ary? Motsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tepolo ny fanamasina. Zay ao anatinareo sady efa azonareo tanareo amin'izay le tanana mifandray, misy fifanolorana, efa azonareo tamin'Andriamanitra, ka tsy tompony tenanareo ianareo. Aza isorina eo aloha, tsy tompony tenanareo nareo. Ianao zany olona manatsafidy fa tsy tompony tenanao. Ahoana zany olona tonga saina tsy tompony tenany zany? Matetika ny olona tsy tompony tenany dia olona dala, tsy manatsaina, tsy manatsafidy. Very ny safidy fa tonga dia mananao zay tiany izy. Zay mifetretatsika olona tsy tompony tenany. Fa ny tena marina, ny olona nandray an' Jesosy marina dia olona manatsafidy fa tsy tompony tenany. Ao anaty fanekena sy fifanarahana. Vao nandray an' Jesosy ianao ka niteny hoe raisiko Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainako manokana,
any Jesosy dia zao novidiny ianao tamin'ny rahany. Olo mbô vidy ianareo koa dia mankalazana Andriamanitra amin'ny tenanareo. Olo mbô vidy ianao. Ny rahan'i Jesosy latsaka nandraisanao azy ho tombo sy mamonjy ny fiainanao manokana dia midika manao takalonareo mianaka. Ny échecinao natakalo ny succéany. Ianao le melokao natakalo ny fahamarinany. Midika an'izay ianao sy ny gejanao sy ny falotonao tsy nahoany satria tsy tonga hitsaranao izy fa midika ny tanana mitsotra ao anatin'ny famonjena na ny salutation dia midika hoe apidina ny fiadananao amponao izy. Zay mahatonga ny fanamasina rehefa ao anatin'ny olona. Romanina toko 5:5. Romanina toko 5:5. Ovakitsika kely amin'ny anaran'i Jesosy. Zao ny vaky ny teny. Fa ny fanantenana dia tsy mba mahamena. Ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra. Satria ny fanahy masina izay nomena antsika nentina nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika. Ao anatinao zany rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia misy fitiavan'Andriamanitra ao. Mahavariana. Misy fotoana ianao milaza za efa nandray an'i Jesosy. Nefa mbola maninona ny kizity belona foana isan'andro. Miady isan'andro amin'ny fanahiko mihitsy mba ho tsara fanahy nefa tsy mety tsara fanahy mihitsy. Nefa voalaza amin'ny Baiboly fa efa nampidinina toam-poko ny amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fitiavan'Andriamanitra. Za vao mahita mivadiko dia indraindray ohatra ny tiany indronantsy zany mihitsy nefa mokala no miataony. Tiako fantatrao mbola mety en état kizitiny ianao. Mora tezitra ny fahitananao. Fa tiako ny milaza aminao. Une fois na indray mandeha nandray an'i Jesosy ianao. Vita fihavanana taminy ianao. Tonga zanak'Andriamanitra ianao. Tsy mampaninona aloha. Na mbola mety misy aza tsy fataterahany hita maso. Tsy hoe le feriny zany akory. Fa tiako fantatrao fa ao anatinao efa ao ny fitiavan'Andriamanitra. Ny fitiavan'Andriamanitra ao am-ponao dia maneho an'Andriamanitra sy ny toetra an'Andriamanitra. Allô? Io zany mahatonga an'Andriamanitra miteny. Vao novonjena ianao ny zavatra nampidian'Andriamanitra voalohany. Tsy hoe fahaizana manao fahagagana. Tsy hoe famantarana ny nomeny voalohany. Fa fitiavana. Vokatry ny fanahy. Rehefa ao anatinao le vokatry ny fanahy atao hoe fitiavana dia ny dikan'izay ao anatinao koa ny fanapahana. Efa misy fanapahanao, misy autorité ao, misy fanapahanao, misy fahefana koa ao pouvoir an'Andriamanitra. Zay le hoe nomeko anareo ny fahefana nitsaka maingo mba hamena rana sy ny heretra nana ny fahavalo ary tsisy ampaninana. Misy zavatra be dia be mistoka efa tsy mivoaka. Dia zay natonga an'Andriamanitra nananatra ny Kaina. Mila vokanao le fitiavana mba azo aina le fanapahana. Raha tsara toetra ianao dia ho miramirana. Satria problème anao satria ratsy toetra ianao. Raha tokony ianao no anapaka an'le ota sy le problème, lasa izy no mikendry anao dia lasa izy no manapaka anao. Dia mba fantatrareo amin'izay, zany no mahatonga mivoary rehetra miandry ka maniry fantatra ny fampisehoana ny zanak'Andriamanitra. Zao any farany zao ny vanim-potoana anaran'Andriamanitra ny fiangonana. Tena hijoro marina ho zanak'Andriamanitra. Satria ny fijoroana ho zanak'Andriamanitra tsy aseho amin'ny faniompamantarana sy fahagagana satria efa corrompu reny. Zany mahatonga ny Matthieu 24:24 raha milaza Jesosy fa maro no avy amin'ny anaran'i Jesosy ny mpaminany sandoka ara-pamantarana sy fahagagana koa. Noho izany raha ny fisehoana fotsiny amin'ny fahaiza-manao no ny fikirany fotsika mahan'Andriamanitra ny olona anankiray na mahan'Andriamanitra ny fanompotsika dia diso isika. Satria le zanak'Andriamanitra dia izay olona afaka moka ny toetra n'Andriamanitra mampahazo aina ny fanapahan'Andriamanitra sy ny fahefan'Andriamanitra ao aminy. Dia izy Andriamanitra io fanapahana io no ekeny voary rehetra. Vao hitan'Andriamanitra tao amin'ny Daniel io satria olo mivavaky Daniel. Matetika ianao zany olo mivavaky zany dia zao olona sahirana, olona mila an'Andriamanitra satria mila fitahiana. Zay le mandiso ny fampianarana mampitodika ny olona any amin'ny zavatra ilaina fa tsy mampijoro ny olona ao amin'ny volonté an'Andriamanitra na ny sitrapon'Andriamanitra. Non. Tsy ekena ny fampiorenanao amin'ny zavatra ilaina fa ny zavatra tena marina ny fahamarinan'Andriamanitra mihitsy ny te hanaitranao hitodika amin'Andriamanitra
amaizy azy an'Andriamanitra hijoronao ho isan'ny zanak'Andriamanitra. Io zanak'Andriamanitra voalazy io dia le olona anankiray mametraka ny asarobidy n'Andriamanitra sy ny fanjakany, olona ara-pahamena sy ambony ary mihoatra lavitra noho ny zavatra ilany an'Andriamanitra. Teo izy Paul Romanina 8:19 fa zao zavatra rehetra zao ny voary, all creature, zao voary rehetra hita maso zao, zay voary rehetra hita maso dia miandry. Dia tretreto ny le voary rehetra indray lasa miandry fa iza ihany ary le zanak'Andriamanitra, fa ngaty sisy eto ambonin'ny tany. Fa vao nahita irika izy hoe ino Daniel, olona mivavaka, olona tsara position, nitoetra eo ambonin'ny mpanjaka ny fahefany, fa ny rano fotsiny natao ambanin'ny mpanjaka, satria ny mpanjaka tsy mahazo manetsika ny tongony raha tsy miteny Daniel. Noho izany supérieur amin'ny mpanjaka Daniel. Zany hoe olona manana position tsy tokony olona andany fotoana mivavaka intsony, satria raha ohatra ka le fampianarana hoe mba hapety ny fiainanao no tonga anao mivavaka, rehefa mety anie zany ny fiainanao dia tsy mila mivavaka, zany no mahavony Européanina sy ny firenena mandroso amin'izao. Fa Daniel, olona tsara position, manam-bola, manam-pahefana, feno voninahitra, fa mahavariana, tsy azo sakanana mihitsy tsy hivavaka amin'Andriamanitra, mitodika miantsinahana any Jerosalema foana tamin'izany, satria zany fanaony Jiosy. Ary ny ray sipotsiny teo am-pivavahana dia hozy izy Andriamanitra ho porofoko aminareo, fa zao zavatra ary rehetra zao dia miandry ka maniry fatratra amin'ny fampisehoana ny Daniel, zay tsy peo anaty lavaky ny liona sans os, fa Daniel na tsy pitao lavaky ny liona velona. Satria nahoana naverin'Andriamanitra edena mirokahatra ny liona fa tsy mihinan'olona, nongotany ny apety lasa herbivore tokony ho carnivore. Isaky ny misy zanak'Andriamanitra amin'izao tonga dia miabantonina sy mametra-pialana mihitsy ny afo miteny amin'ny sadraka hoe sakasabetina go reto misy olona mijoro. Mahazanak'Andriamanitra anao tsy hoe rehefa tahiny ianao, tsy hoe rehefa nananao ny zavatra rehetra, tsy rehefa be dia be ny zavatra ilaina mitobaka, tsy izao tontolo izao amin'ny fahabetsahana en quantité na fahabetsahana no amaritana fa zanak'Andriamanitra ianao rehefa manana ny zavatra rehetra. Tsia fa ny mampiavaka anao zay tsy ananany jentilisa tia metra-panontaniana aminao ah, ianao kristiana io mandray fady any 7 andro 7 alina 7 andro 7 alina mba hahatonga anao ho tahin'Andriamanitra. Nefa any misy olona tsy mivavaka amin'Andriamanitra akory fa jentilisa, tsy kristianina akory, ndana mijery any Dubai, kristianina verao, tsy mila mivavaka 7 andro 7 alina akory izy mavita building. No zany mampiavaka anao tsy zay ananany jentilisa, fa mampiavaka anao amazanak'Andriamanitra anao dia ny fisiniere sy ny fahasoavana eo amin'ny fiainanao, eo amin'ilay fotoana matapidalaka le azy miseho manifeste maizy azy an'Andriamanitra. Dikan'izay nananana halleluja, voary rehetra tonga dia miandry ny fampisehoana anao. Ozy izy le laforo atsy pazo ato ane io e, fa vao hoe na tsy pitao anaty laforo Daniel isabaka misakasabedina go Andriamanitra ny tonga aloha tao, zanak'Andriamanitra izy rehefa Jesosy ny tonga aloha tao. Dia na tsy pitao izy telo lahy mandehandeha 4 ny tao nefa ny telo na tsipy, ary to 4 nitako nefa telo na tsipy. Ka zavatra rehetra zao zavatra rehetra zao miandry le afo maniry fatratra fampisehoana ny zanak'Andriamanitra. Vao niseho le zanak'Andriamanitra tao anaty laforo sy nanakery le afo. Enoy zavatra mahafinaritra rehefa ao anatinao teo mpanaraka an'Andriamanitra, tsy hoe ny laforo na fanenepito akory ny tsy misy, tsy hoe problème no foanan'Andriamanitra, fa ny hery ny problème no foanan'Andriamanitra. Tsy ampaninina anao zany. Zay mahatonga Jesosy ny teny indro mamenareo fahefana sery anitsaka maingo any amin'ny rambony ny pozina, menarana any amin'ny vavany. Dia hozy izy Andriamanitra ny poziny fahavalo atany ambavany ka tany amin'ny rambony, zany hoe voafoaka daholo. Dia hozy Jesosy nanaikitra anao azy io, tsy ampaninina anao zany. Misy zavatra tsy azonao fa mangataka amin'ny fanamasina mba azahoanao azy. Paul nanan'io fatakarana io, dia hozy izy Paul zao zavatra ary rehetra zao miandry ka maniry fatratra ny fampisehoana Andriamanitra ny zanany. Dikany hoe fampisehoana
tsy ianao maneho an'Andriamanitra amin'ny onction, tsy ianao maneho an'Andriamanitra amin'ny fampiasan'ositra, fa Andriamanitra maneho anao amin'ny assistance, manotrona anao Andriamanitra. Fa man'ny Andriamanitra ny mahazo aina manotrona anao, fa ngamo nanapo satria kasapesaka sabedinago, fa tsy rehetra izy eo anaty lafora, tsy naposana satria na mivavaka nataony azy. Ny Andriamanitra ivavahana hoe mavita mamonjy an'io fantatray aloha zany, fa na tsy mavita an'izany ery tsy maninona, dikan'izay efa nioman'io faty izy, tsy fonony le izy. Misy zavatra mitrangy eo amin'ny fiainana tsy voatery ho takatry ny fononao, fa récupérer ny fijoroanao. Raha ohatra ka samy sitraka amin'ny fitahiana Andriamanitra ihany, alô fatany alô zanany alô ombany alô amarininy alô ijorony, fiera Andriamanitra rehefa mijoro ianao. Enoy matetika zany hoe fampiorem-pahamasina zany tsy dia retsony am-piangonana. Matetika ny fampianarana momba ny hoe fijoroana amin'ny fahamarinana, rarement tena akavitsiana no ahitana an'izany amin'izao ny faran'izao. Matetika ny fandisym-pitondran-tena tsy voateny intsony, na ao am-piangonana azy be dia be manondrana, fa tsy samy teny izay mpitandrina, satria mamita teny ianao miseho mamatsy be, manao an'izao be, manao an'izao be, nefa tsy ho aizakory satria nahoana, sady tsy akatra ny tsy midina ny tsy fatany satria mpijangajanga. Manomboka androany ahitsy io toetra ny tsara velatsy io, tsy azonao tapenana amin'ny asa fanompoana be ny elo. Tsy azonao tapenana amin'ny toroteniny mandresy lahatra be ny fanakananao tsy hoany. Ary Jesosy efa nampitandrina fa amin'ny andro farany betsaka ny isisika hiditra ny vavahady ny dikan'izay. Andriamanitra tsy mitady olona be dia be isisika, fa Andriamanitra mitady olom-bitsy miorona. Mandreny amponareo amin'ny teny reveleo reveleo. Halleluja! Jesosy ny teny an'izao teny izao, le hitsenantsika ny anabaran'izao teny izao, hozy Jesosy aza matahotra riondry vitsy. Normal be raha ohatra tsy ny olona rehetra ny mahazaka ny zavatra torianao, ary io hiavaka ho azy rehefa tonga ny fotoana any aparany any, efa iainantsika izany izao. Satria me angidy hitsofona ny olona, dia ny olona rehefa manomboka mitady fampianarana tiany hoentin'ny nofony izay, fa rehefa ny olona manomboka mangetaheta fampianarana tsy dia tiany hoentin'ny fanahy izay. Satria ny nofo manohatra ny fanahy, ary ny fanahy manohatra ny nofo. Mifanohatra izy roa mba tsy hahafahanareo manao zay tianareo. Tsy zay tianao, tsy zay tiako fa zay tianao, tsy fievitro fa fievitrao, atao aneny sitraponao. Karaha ny lalanao no lalako, nao no lalako, sitrakao no sitrako, ny herinao no heriko. Tsy zay tiako fa zay tianao, tsy fievitro fa fievitrao. Sangatika anatsika atao aneny sitrapona. Mialatsiny mahazo aina be mihitsy ampitondra an'Andriamanitra le azo tena tsy haiko, faly be ny ao anatiko, faly be satria tsapako hoe zany ny zavatra andrasan'Andriamanitra.
tsy antokidirantsika ny fampiasany atsika. Tena mitsotra marina aminareo a. Ray aman-dreny pasteur Arthur Tonjolo Vavolombelona. Mbola maro mihoatra noho izany ny zavatra isehon'Andriamanitra. Ny onivo ministera fandraindray mahavariana tsisy baiko avy amintsika ny mahatonga an'ireny zavatra ireny fa zay tiany ihany. Misy ny matin'ny hafa atsangany fa ny ankonanao sy ny fianakavianao modimandro somatsara ihany na dia efa tsemboka azy ianao miteny ribadaji sosoko tabarababa likarami sosodidoteke okabababasy tsy mitsangana tsemboka ianao fa tsisy nininina amin'seho. Noho izany Andriamanitra souverain izy. Dia za koa nahita ao anaty baiboly tsy tokony Lazarosy natsangany matefarina fa tsy sefa ambany taiza azy aloha raha safitra teo tratrany a na maty teo tratrany natsangany. Noho izany amin'Andriamanitra tsy question ny hoe maty ka velony dia mitanay mihitsy fa tena mpanao miracle. Andriamanitra tsy niainga tamin'ny vovoka izy. Donc tsy maika izy hoe fahagagana aminy izay fahagagana ilainao. Fa ny important aminy androany dia androany afaka andray ny fiainany venao. Afaka anovany fonao venao. Isaina amin'izay manomboka androany ny asarobidy ny fisiny mandrakizay ho ambony lavitra noho izay zavatra rehetra matery ianao ka tongavanao eto amin'ny fanatrehany. Raiso Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokana. Tianao izy raiso ny saluany ny famonjeny. Rehefa raisiko ny tanany eo an-tanako dia vita fanekeny izay mianaka dia mahavariana. Jesosy amin'izao eo ankavanany indray. Rehefa miaraba ianao dia tsy tanana ankavia fa tanana ankavanana. Midiky fa ny famonjeny rehetra izay nataon'ny Tompo Jesosy Kristy dia azontsika raisina sisitrahana ao anaty fanekena iainantsika ny fahatsarany sy ny fahasoavany. Zao ny zavatra misy. Rehefa vita ny fanekena izay azy dia omeny ahy ary izay ahy dia azy avokoa. Mila vitanao ny mahavita mahafony mombanao rehetra. Anao a Jesosy. Tena anao a. Anao ny tanako, anao ny masoko, anao ny vavako, anao ny sofoko, anao ny tongotro. Ny ady sy ny fahasarotana an Jesosy daholo reny. Ny ady, ny komba, ny fahasarotana an Jesosy daholo reny. Dia ny ahy, ny fandreseny, ny famonjeny, ny fahagagany, ny fanafahany, ny voninany, ny fahatsarany. Halleluja! Avokoa zany. Ny faharatsika rehetra no raisiny daholo. Zay no mahatonga azy tsy tonga hijery ny faharatsianao izy fa liana hita ny fiovam-ponao izy. Tsy hoe ianao mahay mitaraina na mivavaka be mba handray zavatra avy aminy, fa ianao manana fo ngeza be mangetaheta azy tsy marety akavan'Andriamanitra. Halleluja! Halleluja! Jesosy amin'izao ankavanany iray. Androany mbola mety tsy mendrika ianao. Ozy ianao hoe mpanotany ahy fa za androany te hanasanao. Raiso ny tanan-kavanan'Andriamanitra. Itsotra aminao izy amin'ny takarivo ity. Ao amin'ireo manana toko fahavalon-dimy voalohany. Raha mbola isan'ny velona ianao misy antenaina. Io fofonainao mba havoronao io sarobidy amin'Andriamanitra. Misy zavatra tsy maintsy fitaina eto ambonin'ny tany. Jesosy efa niteny fa na inona vahanareo ety dia vahako any an-danitra. Zay fehezinareo ety dia feheziko any an-danitra. Dikan'izay ny toeran'ny confirmation ny tany. Ny tany toeran'ny décision. Fanapa-kevitra eto tany miainga fa ny confirmation any an-danitra. Confirmen'Andriamanitra zay décision-nao eto ambonin'ny tany. Tsy misy fanameloana ao amin'ny Kristy Jesosy. Tsy misy loza io. Raiso ny tanany akavanana. Ny fahamarinana sy ny fahasoavany, ny famindram-pony sy ny fanangananao, fiandrianany sy ny heriny, raiso ny hery, raiso ny fanapahana, raiso ny fahefana, raiso ny fahalebiazana. Nataony anapaka amin'ny aretina sy ny hery mifaratsiana rehetra ianao. Efa nataony anjaka ianao fa mijoro tsara. Zay no mahatonga nilaza tamintsika fa maninona veriko ndray. Fa maninona tsy maintsy mandalo ny pasaziny efitra ambony rihana. Nefa efa naniraka Jesosy hatrany amin'ny Matteo, Marka, Luka, John
naniraka mipianatra tsororo, naniraka amin'ny fitopolola, efa namoaka demini, efa nanangana tamaty, efa nanao samagaga. Fa mbola inona ihany ny atao ao fenona ninona. Fa ngatsy efa feno zany. Fa izy Jesosy tsy zany le fahafenona ka, fa ny atonganao ho vavolombeloko. Dina zany le vavolombeloko, tsy hoe aseho amin'ny famantarana sy fahagagana fotsiny, fa mijoro amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra, tsy manala baraka an'Andriamanitra. Hoe ny titra mipoapoaka be, fa ny fitondran-tena mipapaka be. Maheritsika rehefa manomboka tena hoe andeha hitady asa, satria nitady titra ny any am-piasana hoe mba olona mivavaka ve, dia tolotsika mihitsy ny CV diakony. Zany hoe diakona ao anany ny ary ilany tamin'ity taon'ity mihitsy aho président diakona ao amin'ny fiangonanay. Rehefa tonga eo amin'ny toerana amin'izay monsieur le diakona, manotokotom-bola. Dia izy anefa baraka amin'izany, le anarana napetraka ary hoe diakona, dia izay mahatonga ny apokalypsy milaza. Ianao re milaza ny tenanao apôstôly kanjo tsy izy, fa sinagoga ny Satana. Dia ozy koa izy jiosy kanjo tsy izy, fa mbola mitoetra amin'ny seza fiandrianan'ny Satana amin'ny fampianarana Nikolaita. Dia nantany amin'ireo fiangonana fito, fa inona ny tian'Andriamanitra ho lazaina amin'izany? Le seza fiandrianan'ny Satana kay, le fiainan'ny olona amin'ny fankafizana ho tamiafina. Mahazo ainy Satana, ianao manao délivrance be, ianao mieritreritra hoe rehefa teren'Andriamanitra dia manasitrana manafaka sy ny etsetra, alao Andriamanitra mba homentsika aleloha kely mihitsy aloha e. Dia eritreretiny zany fa famporisiana an'Andriamanitra anao zavatra ny fideranao, nefa ianao misy ho tamiafina tsy vita fibebahana ao anatinao. Dia zao ny zavatra mitranga, mandiha anao fa le seza ny manaotro fotsiny ao anatinao, vao may zany mahazo klida izy. Hainao donc dikan'izany. Azafady fa mivadika teny Mazangara tiny ihany. Anao gaga mahita anao mandiha nambaranao raha tiny ihany isy fiatraikany tena bavata. Izy anao mihetsiketsika amina kabarinao, anao raha tiny ihany anjary. Mandeha gauche, mandeha droite, eo ampovoany eo fotsiny izy amin'ny seza fiandrianana eo, satria nahoana ianao misy ho tamiafina tsy vita fibebahana, surveilleny akaiky ianao. Dia vao may tsy tsy problème ny Satana ianao no mamanangana maty 80 azy. Fa rehefa mihaona amin'ny Jesosy fotsiny ianao, faly izy rehefa tsy fantatry Jesosy ianao. Tsika tsy mpiasa an'Andriamanitra, tsika zanak'Andriamanitra, zanaka manompo ny raintsika. Noho izany meo voninahitra ny dadanao amin'ny fitondran-tena, amin'ny fiainam-pahamasinana, amin'ny fiainam-pahamarinana, amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Fiangonanao verena dadanao fa miandry anao izy e. Rehefa mibebaka dia mibeba marina. Aoka iseho le voan'le fibebahana, eny ova foto koa iny olona iny. Fa tsy hoe mpanompo tonta namboarimboarina, ianao ve tsy reraka iona amin'Andriamanitra, isaky ny iona amin'Andriamanitra. Tia indray le fiara tratry ny pépin, fa atao retapage, atao amin'ny garage. Dia mihodinkodiny eo anao ohatry ny tandrimo. Dia ianao mieritreritra hoe faly aminao Andriamanitra, fa vita ka rehefa tsisy fanamelohana amin'ny Jesosy, tsisy fanamelohana. Ianao nefa tsy mahafantatra fa mampandefitra an'Andriamanitra, mampandefitra azy ianao, malahelo izy. Fa zao manantena ihany izy, ianao ve tena Iova marina? Dia problème atsika, aiza ihany ary Andriamanitra amin'ity valim-bavaka anankiray ity. Dia ozy izy Andriamanitra, zanako, androany aho dia tianomenao an'izao zavatra izao. Aza vela ho lany fotoana eo ampanefenanao aho, fa mba homeo fotoana hampandrosoko ny fiainanao. Tompo, fa inona ny takianao amiko? Zanako, nomeko anao ny safidy
ahafahanao misafidy ny fiainana sy ny fahafatesana. Safidiana fiainana anaka dia ho velona ianao. Aiza ny hitako fiainana Jesosy? Aiza Andriamanitra? Raha eo, aiza ny hitako fiainana? Mamaly ianao ny zanako. Hoy Jesosy, izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy makany amin'ny raha efa tsy amin'ny alalako. Fa izay rehetra mino ny zanaka dia manana fiainana mandrakizay ao aminy. Fa raha miray amiko ianao ka mitoetra ao anatinao ny teniko, tsy avelako lany andro mpifadikanina hivavaka angataka an'izay tianao ianao, fa angatao izay tianao na inona fa omeko anao zany. Zanako, tianao ny dadanao, miandro ianao mandrakariva izy ary tsy tonga nentsika nahitsaranao. Tonga piasa ny famindrapony izy mba hahafahanao mahazo antoka ny fitiavany. Tsy afaka izary zany fanomezany zany ianao raha tsy nandray azy, fa mba vakiony bokiny lioka toko voalohany anaka ny 1:7 dia dinganao ny 1:7 hoe dia hitanao fa marina ny zavatra lazaiko aminao. Ay, ndasary fa vakiko tompo lioka toko voalohany hoe lioka toko voalohany ny 1:7 fa inona? Ary rehefa reny Elizabeta ny fiarabany Maria dia nibitaka ny zaza tao akipony ary ny fenona amin'ny fanamasiny Elizabeta. Hitanao izay nandray fiarabana ihany ka nanaiky andray azy no afaka hiarabany hafa dia ameno azy. Tsy afaka novany hafa zany ianao raha tsy nandray fanovana aloha. Asa maimaiky nitory fibebana nefa noary tsy mibebaka akory. Fa inona nazainy Jesosy ta Petera? Petera, za mahita ny Satana mikororokanao tahaka ny fikororokany akofo, fa za mivavaka ao anao mba tsy ho levona ny finoanao. Dikan'izay tsy hoe misy finoana vaovao omeko anao, fa le finoanao ao anatinao tsy levona na mandalo fahadisoana azy ianao, fa mivalim-bavako ny mahatahiry ianao mbola mijoro mandrakandroany. Dia hozy izy rehefa avy mibebaka amin'izay ianao vo ampaherezany raha lanao. Fampaherezana tsy napetraka Andriamanitra eny am-bavan'ny olona tsy vita fibebahana. Arao izay zavatra lazainy Jesosy. Tsy angano izay rirariry zany, fa fahamarinana zany. Izay nandray ny fiarabany ihany no afaka izary zany amin'ny hafa. Izay nandray ny famonjena no afaka izary zany amin'ny hafa. Aoka ho eo aminao ny voninahiny. 1:7 ao amin'ny Luka toko voalohany 1:7 jerentsika vetivety. Fa indro raha voareny sofoko ny feo amin'ny fiarabanao dia mibitaka noho ny hafaliana ny zaza atao kiboko. Eno ene Elizabeta mifenona amin'ny fanahy, Jona mibitaka fa 6 mois. Jesosy vao mitsaiky nampiasa ny vava Maria satria ao aminy mifankahita le kibo samy kibo. Zaza vao mitsaiky sy zaza enim-bolana mifankahita. Misy transfert invisible, famindraha, pahatsarana tsy tamaso ataon'Andriamanitra amin'ny fahefany manova ny tontolo, ny atmosfera sy ny tontolo manodidina amin'ny alalan'ny fanekenao hitondra ny famonjena, hitahiry ny famonjena, hitahiry ny fiainana mandrakizay ao anatinao. Raha misy ny fahasari-piaro tokony ananan'ny olona, tsy hoe sari-piaro ianao fa nisy naka amin'ny fanananao. Sari-piaro ianao fa ohatrany very tampoka n'izao sy izao, fa ny fahasarotam-piaro tokony hasari-piaro anao raha sanatry ka tsy vita fibebahana ianao. Ary ho maso akaiky ny fiainam-panahinao manomboka androany. Fa ty zao tontolo zao ty miandry ka maniry fatratra fampisehoana ny zanak'Andriamanitra. Mba fantatrao rehefa ao aminao Jesosy ry Maria, ny fiarabanao izy fiatraikana any amin'ny Elizabeta. Rehefa ao anatinao koa Jesosy, tsy zavatra loko ny vavanao dia izy fiatraikany amin'ny tontolo manodidina anao. Ary androany le izy Luc 21:15 misy zavatra soloan'Andriamanitra androany, solony ao an-tsainao ao isaitsaina fahamarinana.
isaitsaina fitiavana, isaitsaina famelomelomana. Fosy Jesosy fa izaho Jesosy ny tenany io anomenareo vava saina izay tsy azon'ny fahavalonareo rehetra valiana na resena. Mpandova asika zanaky ny avitsika rehefa nandeha Petera farany dia marana amin'izay hivavaka isika omboko Matio 7:20. Matio 7:20 ny andino fa 7:20. Ary Petera namalasika nanao hoe tompoko raha ianao ihany dia saivy manantona anao eny ambonin'ny rano. Ary izy manantona dia nidina niala tamin'ny sambokely Petera ka nandeha tambonin'ny rano hanantona an Jesosy. Fa raha nahita ny rivotra izy dia natahotra, ary raha vao niletika izy dia niantso hoe tompo vonjeo ary naninjitra ny tanany niaraka tamin'izay Jesosy dia nandray azy ka nanao taminy hoe ry kely finoana nahoana mianahany ianao. No maheo an Jesosy tsy tsisy tafiotra ntsony fa niasa oveanao ao anatin'izay tontolo mampiherikerika anao dia mifandraisanao amin'ny famonjeny. Le tanana mitsotra midika salutation fiarabana narabainy Jesosy Petera dia nisotoniny avy ao anaty rano. Dia eritrereto anie nivesatry Petera dobo miampy amin'ny poahany Jesosy, lasa ohatra beton le rano azo anaovana poizy toman'olona avy any an-davaka. Dikan'izay tsy mipoahanao koa mavesatra ka tsy zakany rano fa ianao tsy mety miaraka amin'ny Jesosy no mahatonga anao dobo. Zavatra tsy azonao zany, zavatra tsy azonao. Androany manapa-hevitra za tena hiaraka amin'ny Jesosy. Tsy amazovazy an'izany fiainam-panahiko zany ho hitanao pastera ny fijoroako ho hitanao ny fijoroako fa ho ataoko hitan'Andriamanitra mihitsy faly amiko izy. Tsangany eo an-toerana misy ianao, tsangany eo an-toerana misy ianao. Halleluja. Ndre fotorotoro ranomaso pivalozana ety mibaboka minao tombo satria nani kaminitsy nitoetra eo akaikinao mba tondio ny drafona. Fotorotoro Jesosy ranomaso pivalozana rety mibaboka minao tombo satria nani
Pamirao Tumpuo Sati Nani Titweza Dewa Kakinao Patutini Zafuna Famini Titweza Dewa Kakinao Patutini Zafuna. Enuele atoany riva ny zavatra mitrangy eto ohatrany mahita ny tsely be diaibe zany a mandrakotra nyity toerany ity amin'izao fotoana izao satria oriny fahatanterahany teny dia misy présence na fanatrehan'Andriamanitra ny miaramilany hanao livraison ary ny zavatra anankiray koa tena tiako entanentana ny fonao fa ny fanamasina mihitsy no mitondra ny fahasoavan'Andriamanitra mitondra ny famondrapon'Andriamanitra izy mavesatra be ny atana ny famondrapon'Andriamanitra ho an'izay tena mibebaka mariny ho an'izay miaiky ny elony ary tsy te hierika ny fahotany sy ny fahalotontsony dia tian'Andriamanitra ho sasana ho afaka mifaratsy ny rahan'i Jesosy mbola miasa mandrakaloany mafantatra ho ve maty ho anao izy na fo ny ainy na fo ny fiainana na fo nyzao rehetra ny sarobidy indrindra tao amin'ny lampandray na foiny amin'ity takarivo ity tiako ny fonao androany hosokafanao raha eto ianao resy lahatra hiverina amin'i Jesosy dia hitanareo rehefa manomboka ny anaty ny olona dia rehefa tratran'le maramily reny any amin'ny tany naty dia manambana vavabasy azy izy dia natao hoe babo manao olema tratra ianao ny dikan'iny raha renao hoe nisy nahatratra anao le teny tsy fantatro ny fiainanao tsisy nininona fantatro ny mombanao fotoana izao hiatrehanao anao ianao sy Jesosy rery atovotry le fotoana anankiray ho avy rehefa hiala eto ianao tsisy dada tsisy neny tsisy zoky tsisy fianakaviana fa ianao sy izy reriko mandra-patonga an'izay fotoana izay ho manodeny androany ny fionanao amin'Andriamanitra sokafo ny fonao dia teneny Jesosy ampy izay nanaovako adaladalatra amin'izay Jesosy ampy izay niodinako teo anatreno afaka nafiny eo mason'ny olona ny fanaoko a Jesosy fa tsisy miafiny eo anatrehanao ny fiainako androany Jesosy mitondra ny foko eto anatrehanao teneny Jesosy teneno izy fefa io eo anoloanao io ny famondrapo tena iaikeo marina fa zay tsy tian'Andriamanitra dia tsy tianao iainana intsony afaka fitatsika izao tontolo izao sy ny mahita anao rehetra ho toy ny olona tsara mpanompon'Andriamanitra tsisy kianina olona mendrika ampiasain'Andriamanitra manao asa maro mitety an'izao tontolo izao manao asa soa tia olona fa misy zavatra anankiray tena tsy tian'Andriamanitra mbola iainanao loary ao anatrehazany tianao Jesosy miala amin'ny ratsy miala amin'ny ratsy miala amin'ny faharatsiana aoko voasasany lambanao ny fiangonana mba ho akanjo madio fotsy manjopiky tsy misy fiketronana fa ho avy mipapakatra izany manao-po na ho rehefa avy ao na mba matonalina na rapiso maraina nisy ehony zany fotoana zany Jesosy malalako mila anao ny fiainako mila anao ny ato anatiko Jesosy mangataka ny famondraponao ahy asa ilaiko indrindra zany amin'ity takarivo ity foko diovy ny foko Andriamanitra
raisondran Jesosy anadiony ao anatinao raisondran Jesosy anadiony ao anatinao anafaka andeo zioga siota mamato sarety fahazaran-dratsy ro zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitapony rehetra mbola netinetinao sy niainanao angatao izy androany anafaka anao. Vonina anao ny andrayan'i Jesosy ny tompo sy mamonjy ny fiainanao manoka atsangano ny tananao akavanana fa hivavaka ho anao zay. Tena ho an'i Jesosy atsangano ambony tananao dia avereno miaraka amiko zao vavaka zao averenao ny fonao manontolo Jesosy eo androany arivo tena ho anao ny fiainako misaotra tamin'ny famondrapo misaotra tamin'ny famelan-keloko olonao ako raisiko ianao androany midira fangy anato poko mantsakay eo amin'ny fiainako soraty eo boky ny fiainana ny anarako anao adato tehirizo ho anao mandram-piverinao ianao ny fanondriko ianao no ilaiko ianao ny rehetra amiko misaotra Jesosy avitra afaka velona Jesosy mpamonjika halleluja aza hidina ny tananareo fivavaka ho anareo aray amin'ny anaran'i Jesosy reny tanana mitsangana reny androany ataovy tanteraka eo fiainan'izy ireo ny fanapahana sy ny fahatsaranao rehetra dia ataovy manapahatsapana izy fa ny fahafenonao anatin'ny zavatra rehetra momba ny fiainany raha ho avy ny fotoanana ho rehefa avy eo na izao dia zao na raha alina ka haneniny trompetra dia hifankahita aminao zay ary tsisy hijanony ety na ray ary akoho voatany tsirairay avy eo mba ny fahasoavana sy famindram-ponao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Avofany amin'ny lanitra ny tanao dia tsika hivavaka hiteny fanamasina milanao fanamasina fenoy ny herinao fenoy ny fahatsaranao dia okandroany arivo ny aretina hiaisotra ny roa fiala ary zay tsy nambolenao rehetra hoe sorona satria lovany zanakao no misitraka fanafana avy aminao atanjory amin'ny sisiny amin'izay ary no marary ataovy amin'ny sisiny andalo metra tanana aminareo dia ny mpiandraikitra hijery sy anao ese ny marary rehetra ataovy amin'ny sisiny mandeha manomboka eto zany dia mandeha ataovy mivoaka amin'ny sisiny fotsiny zay mila fametratanana fa marary na mareniny ianao na jamby ianao androany Andriamanitra hikasika mason'olona ndraiky izy miteny hikasika mason'olona zany ary fantatro androany fa ho ataon'Andriamanitra zany satria Andriamanitra rehefa miteny dia tanterahany zay zavatra lazainy.
inoya ino kely ty zavatra anankiray ty mila fantatra ty famarinany ty misy fotoan'andriamanitra manasitrana eo no eo dia misy fotoan'andriamanitra ary tsy ohatran'ny zavatra rehetra ndraindraiky kasiany ianao fa ao anatin'le kasika efa sitrany ianao fa ny anton'le zavatra mbola ohatran'ny hitanao manelingelina dia satria tiany ianao hitoetra eo amin'ny finoana azy mba hisy eo voninaany azafady ane ray aman-dreny azafady tika anao ty kely vetivety sorovavolombelona kely ny zavatra nataony Jesosy teo amin'ny fiainanao ny amin'ny aretina momba ny prostaty tsy tonga dia teo ny eo nanasitran'Andriamanitra azy fa ny andalana tamin'ny 2018 moa izy ia tamin'ny 2018 angamba tany Antananarivo marary ny prostaty zany pipi amin'ny sivy amin'ny folo farany ela amin'ny 12 amin'ny 2 amin'ny 3 amin'izany efa menatra mivahiny an-tranon'olona sao dia mpamosavy ary tirangaty satria mipipi foana mipipi foana dia nametrahatany Antananarivo zany dia rehefa avy eo dia mbola tsy sitrana tsara fantatro ny tsy nasitrana azy sekireko Jesosy zany fantatro tsara fa rehefa tena Jesosy zany hoe tsy afena moa zany fa zoravavolombelona ny eritreri-dratsy rehetra zany satria ny aretina moa dia vokatry ny fahotana izy io zany hoe na dia efa tsy manao tsony aza fa indraindray ny eritreritra zany ny maso adaladala hoy ny hira zay dia mbola misy zany dia efa sorena mihitsy afa mahakamaty raty Jesosy mba hisory mihitsy amiko mihitsy ty eritreritra ratsy ty fa tena fantatro fa tiany mbola mahatateraka angamba 2 herinandro angamba zay alohany angamba fanena amin'izao hijoro ny vavolombelona zao angamba mahatonga mandram-parinana ndraindray tsy mipipi 2 herinandro na dia reo zafiko reo angamba tsisy manakaiky aminy reo efa tsy mipipi loatra ntsony mba mitovy amin'ny fipizan'ny olona zany fa zay zany zava-nisy teo amin'ny fiainako zany fa matombo mbola tsy tena tanteraka le izy mbola eo zany fitezana zany le izy le eritrery dia efa tena Jesosy mba hisory ty eritreri-dratsy ty izy mijery zany dia le jery dia le eritreri-dratsy le maso dia efa sosotra ny sorena rehefa hitan'i Jesosy fa tena sorena amin'le izy dia zao mba mitovy amin'ny olona rehetra dia raha an' Jesosy hitanareo misy zavatra ataon'Andriamanitra miandalana misy zavatra ataon'Andriamanitra eo no eo fa androany ireko ato anatiko fa izy eo no eo be dia be ndray ty an-tanina mafy dia hoany Jesosy alleluia ndao tsika hitsangana eo toerana misy atsika angataka tsika amin'ny fanamasina ao milanao zay tena ataovy ny fonao azo atao fanarana tonga dia ataovy amin'ny sisiny marary mametra tanana amin'ilay fatra marary
wanyamiza, wanyaminiza, yataniza mua, yanawire, usakaza kwiza, surya, surisitari, yanana tena, yanana. Usuriau, usuri sitariwa, yanau antena, enanau, krisana, usuri jayau, usuri sitariwa, yanau antena. Halleluja. Ianao ny fanasitrananao anay Jesosy. Ianao ny fiainanao anay Jesosy. Fa tsy misy tsy hainao atao. Fa na inona apetraka eo an-tananao Andriamanitra, dia maneho anao avokoa zany. Ianao ilay iray mpanasitrana. Halleluja. Ianao ilay iray mpanasitrana, ianao ilay iray mpanasitrana, ny teninao no fanafodiko, ianao ilay iray tsy toa, ianao ilay iray panasitrana, panasitrana.
Alléluia. Ndao tsika hanao témoignage mandroso tompoko. Témoignage amin'ny faritry ny mandroso. Mandroso tompoko. Somanya. Inona no narary anao dia afrina? Lohalika. Lohalika. Narary lohalika afrina. Efa un mois. Tena nanao izy zao?
efa mba afaka miesiesika ka efa afaka miesiesika Stran Jesosy. Stran Jesosy. Alleluia, madame raha olona irina Albertine, 4 taona, narary lohalika nandritra ny 2 volana, fa rehefa tonga teto dia nisitrahany Jesosy andao tsika hitehaka mafy ho an Jesosy. Madame vololona 10 taona, tao anatin'ny 20 taona ny masony dia narary, misy tay maso be foana, nanjavozavo a, fa taoriana mivavaka fanatsitranana dia nisitrahany Jesosy marina. Eny tompoko, tao anatin'ny 20 taona zany marary maso foana, manjoy maso be tay maso be ireny, fa taorinany fametrahan-tanana voaingana teo iny a, dia voninahitra ho an'i Jesosy fa ny zavatra eniko niala ao anatin'ny masoko ao. Vakio ty madame. Fanamariana. Hitanareo an'izany fa manatsitrana ny maso Jesosy. Orakolaka mabe ho an'i Jesosy. Mbola mikasika ny maso ihany, madame Ernestine 7 taona, nanjavona ny maso sady narary a, nitsororo ranomaso foana, dia taoriana fametran-tanana dia sitrana. Eo zay misy Jesosy nanasitrana za. Dao tsika iorakoraka mafy ho an Jesosy. Taona kely a, 10 taona izy. Ny sofiny havanana tsy nandre mihitsy na renina zany, fa taoriana mivavaka fanatsitranana dia nataon'i Jesosy mipoaka ny sofiny a, mandre tsara izy amin'izao. Tsara Jesosy. Orakolaka mabe ho an'i Jesosy. Samy tehaka ho an Jesosy. Alleluia. Izany anaranao? Fabricia. Ya Fabricia, sofina avisy havanana, tsy naheno, nandritra ny herintaona mahery a, sitran'izy. Zay? Tapenana ny sofiny a, ny sofiny ilany dia bitsipitsihana ao ary. Sofiny anankiroa, sofiny anankiroa ao ary. Ay, tsy mila tapenana izy avy efa Maria. Dao tehaka mafao Jesosy e. Alleluia. Mety daholo zany, tsy maninona. Madame Clara 13 taona, narary nify a, sy maso nandritry ny 5 volana. Voninahitra ho an'i Andriamanitra fa sitrana taorian'ny fametran-tanana tehan-tanana mabe ho an'i Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra nitsanganako eto. Nandritra ny 20 taona za matetika marary foana ny lohako, marary foana tena manahitaina mila tsoizakako. Dia rehefa za niditra teto dia mbola manahitaina foana ny lohako. Dia rehefa tao aorianany fametran-tanana dia sitrana tsy henoko intsony. Jesosy nanasitrana. Aretina do naritra ny 20 taona sitrahany Jesosy a. Dao tehaka mafy ho an Jesosy. Dao. Madame Bodoniaina 27 taona, nandritry ny herinandro a narary ny kibony. Narary kibony nandritry ny herinandro. Manotika foana izy a, talohan'ny 10 taona ity mbola nanotika voninahitra ho an'i Jesosy a, fa efa tsy maninona intsony a, Madame Bodoniaina marina zany. Averiko amin'Andriamanitra ny voninahitra fa sitrana tamin'ny kasim pastera tanana teo a, dia averiko azy ny voninahitra. Tehan-tanana mabe ho an'i Jesosy. Ya, tendry 12 taona, narary ny gripa efa elaela, amin'izao natsiaro sitrana tao aoriana ny fametran-tanana. Zay ve ny zavatra nisy? Ento, marina mihitsy zany fa ela zay niloviny gripa io. Dia zao rehefa napetsahan-tanana teo dia sany Jesosy tanteraka. Dia an'Andriamanitra ery mivoninahitra. Dao tehaka mafy ho an Jesosy fa izy ny nanasitrana. Madame Andro 13 taona, nandritry ny 2 volana tsy nahita tsara amin'ny masony,
tonga teto izy mbola miraparapa ahoana ny fitenan'izay mbola mitsapatsapa tsy mahita tsara fa taonena mivavaka fanatsitranana mahita tsara amin'ny firy zao madame amin'ny fito latsaka fefa tsy hitako izany hitanizy amin'izao atetanao abetsika ho an'i Jesosy andray matotolotra aleo izy ny tantara fa fona vesatra dia nysitran'i Jesosy voninahitra ao n'Andriamanitra reriary manana aretim-po izay atao hoe aretim-po miafina zany za fa tamin'ny fotoana nametrany pastera tanana nanaty eo nisy zavatra endriko nitsoka mafy tao anatin'ny foko saika fanina teo voninahitra ao n'Andriamanitra reriany ndao hitehaka mafy an'i Jesosy e fagagana ny akaranteo asivolokolaka mabe ho an'i Jesosy tsy afaka manainga tongotra nanditry ny eritaona fa tratrany AVC tsy afaka mampiakatra tanana fa zao afaka mampiakatra tanana holakolaka ho an'i Jesosy mandroso ianao fenitra 7 taona mifanintona isan'andro na andritrany 3 taona 7 taona izy zao fa nandritrany 3 taona izy mifanintona foana ao mba tantaro kely madama azafady nandritra ny nanomboka izy vao 9 volana zany nitratran'izay fanintona zay dia any androva foana ny toeranay mihitsy ny any amin'ny pédiatrie dia rehefa nidina moa zay dia efa tsy mety sitrana mihitsy e tsy mety sitrana mihitsy fa raha vo izy mitaraina hoe marary kibo dia mamay be izy dia efa hotorana izy raha vao miteny an'izay nefa natao analizy natao eo koa tsisy zavatra tsy natao anazy fa tsy nety afaka mihitsiny dia rehefa tamin'izay moa za teo amin'ny fiangonana zokony aloha no mivavaka dia rehefa mifindra fiangonana misy ana amin'izao misy an'i Jesosy dia tamin'izay rehefa mifindra dia nisitranin'i Jesosy fa izy zany tsy ohatrany taloha satria taloha izy impito mbaly torana isan'andro zany mahazo anazy tena efa tsy hitako tsony ny ataoko fa dia mitomany ny ataoko izay sisa ny azoko atao zany satria tamin'izay mbola tsy nivavaka dia zao izy zany izy raha vao mamay be maoko dia efa zay ny mampihetsika anazy dia niditra teo zay mamay be mihitsy izy dia rehefa nametraha tanana iny izy dia tsy nifanintona tsony fa sitrahan'i Jesosy fanintona nandritrany 3 taona nisitrahan'i Jesosy tao anatin'ny tapakandro ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy madame Jenny tao anatin'ny 3 volana nanary ny kibony dia mivalana foana izy dia ohatrany hoe mihetsiketsika zany le zaza ao akibony andaona izy mba hitantaran'ilay izy ao anatin'ny fotoana foy voninahitra ho an'i Jesosy fa nandritra ny 3 volana narary kibo be foana indraindray mandoa dia nanomboko maly efa tsy dia mihetsiketsika be ilay sady tsy narary kibo tsony fa tsy mivalana tsony ho an'i Jesosy tovy mafimafy ny teka mandroso madama ya izy le zazalahy omaly le nisy fivitosana kameratsika le nisy fivitosana tao amin'ino moa tao amin'ny zavatra mahalela anazy dia izy le nitenen'i Jesosy hoe misy fivitosana miala eto dia io izy efa tsy niverina tsony le mivonto fa nasoron'i Jesosy zay sa tsy zay eo voninahitra ho an'Andriamanitra ndao iorakoraka mafy ho an'i Jesosy madame Ezra nisy zavatra manindrona ny fony talohan'ny fotoana vita fotoana tao anatin'ny vavaka tsy manindrona tsony ny fony afaka tanteraka izy nanao an'izany Andriamanitra Jesosy tetanao abetsika ho an'i Jesosy mademoiselle Velo nandritra ny 2 taona misy zavatra mivaingana be ao anatin'ny kibony fa androany nasoron'i Jesosy le izy sitsana afaka le izy amin'izao fa tsy mihetsiketsika tsony fa tsy mandehandeha
sitrana zaho no fahasoavan'i jesosy. No fahasoavan'i jesosy a dia sitrana ny fivitosana nandritra ny roa taona. Ndao tehaka mafy an jesosy. Mahazo toerana tompoko. Mandroso tompoko. Ny tsoro mihitsy ny kapany. Ny antony a tsy afaka mandiha tany fotsiny amin'izao ny tongony fa manaintena be a sady mangotsongotsika. Androany ariva ny sitrany jesosy a afaka manitsakitsaka ny satana izy leva iza nanao an'izany. Ao ve mamantiza azy ty azafady? Mandroso tompoko azafady. Ndao tsika ame voninahitra an' jesosy a fa nisy herininy vonto be fa rehefa avy nametra tanana dia sitrahan' jesosy mitodika risy. Iza nanasitrana? Jesosy nanasitrana. Nanahoana ny zavatra nisy teo aminy mba tantaraina fohy azafady. Ny vonto tokoa teo amin'ny anana teo voan'ny herin'ny zaza io. Dia raha nandray n'le fametrahan-tanana izy dia nisitrana tena nalemy le fivitosana teo voninahitra ho an'Andriamanitra rehefa misaotra. Ndao hitehaka mafy a ho an' jesosy. Alleloia. Madame Yary, 27 taona, tanany avy na rano manaintena, tsy afaka mitehaka, miakatra. Za tsy hiteny tsony fa izy nanao an'izay tsy afaka mitehaka miakatra zay elefa madame. Tetana mabe ho an' Jesosy. Madame vololony irina 4 taona, tanana roa, tongotra roa nangotsika, nanomboka maivana tao aorian'ny fametrahan-tanana. Zay sa tsy zay? Zay mihitsy. Iza nanasitrana anao? Jesosy nanasitrana. Ndao tsika iorakoraka mafy a ho an' Jesosy. Fijoroana vavolombelona manaraka. Madame Joséphine nitongotra vanana nangotsika dia nanahoana izy zao? Voninahitra ho an'Andriamanitra fa ty za mitsangana ry miandry itoroko eo, ty ateniko fo ty agny, raiky ty agny. Nefa ty teo trano raiky miteny ty fa magnano kare fa ave tsy madigny mitsangana ela za rehefa mivavaka ato fa mipetraka fo. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa za miampy ny toroko dia ty fogna ilany ty fo atsangako raiky marary ty agny. Voninahitra ho an'Andriamanitra sitrana. Alleluia. Ndao tsika hitehaka mafy a ho an' Jesosy. Madame Jocelyne. Eo. Madame Jocelyne, 27 taona, masony roa, tsy mahita sady manjavozavo. Taoriana ny fametrahan-tanana, lasa mahita be. Amin'ny firy zao Madame Jocelyne? 7h moins 5. Awa. Za zany rehefa tamin'ny vavaka marary le nataon'ny pastera teo igny, tsy masoko nangatako entigna am-bavaka. Fa le lamosiko zany manahirana anakamo, tena hoe mampijala anakamo marary. Fa rehefa nametra tagnana tary zany pasteur, lasa mazava be le masoko. Anefa tamin'izy nampianatra teto ny toroteny teo, maso nitsitako solomaso ohatrany tambatambatra be le tarehany. Fa amin'izao io tena naola afara ary izy io tena hitako tsara mihitsy. Voninahitra ho an'i Jesosy. Efa hitanao zany zao hitanao tsara zao pastera. Ao are, mandroso ranabavy. Ranabavy Charline 7 taona, inona ny zavatra nahazo anao nandritra ny herintaona? Tagnaty kiboko nararirary. Retry nanavahan'ny pastera nametraka tagnana tamin'ny lohako fa tsy raha marary agnatin'ny kiboko. Narary ohatra mandehandeha mihitsy izy. Karaha ohatra misy bibibin-draha igny. Izy efa tsy raha marary aminazy. Jesosy nanasitrana za. Ndao sika hitehaka mafy ho an' Jesosy fa nisitran'i Jesosy izy.
madame Elza, nisy zavatra mivonto ny tao anatin'ny kibony izy ny tantaran'ilay izy tamin'ny ekipa teo, sady mila mahatorana azy foana io isaka mihetsika taoriana mivavaka fanasitranana tsy misy tsy afaka nanina moa tsy nahatorana azy tsony ny zavatra rehetrarehetra tao fa eny hoe miaisitra le fivotosana tao anatin'ny kibony a olakolaka mabe ho any Jesosy. Tena zany mihitsy tena afaka teo izy tena manepotra fa zao tena mahazo aina tsara.
voninahitra mandrakizay mandrakizay nanao ny tena azaseny voninahitra mandrakizay mandrakizay nanao ny tena azaseny voninahitra mandrakizay Tsika hitsangana amin'ny toerana misy antsika anome voninahitra n'Andriamanitra amin'ny fotsika manontolo. Ambara ary any fa vita androany ny fitolana filazantsara teto amin'ity toerana ity, fa raha mbola tsy miveriny Jesosy any amin'ny raha hoany lanitra, ny fiarahantsika amin'ny fiombonana mbola mitoy mandra-piaviny. Andao ity atanana mafy be Jesosy. Alleluia. Zao iteny oatra amin'ny Peterako, tsy amin'ny herinay na ny tanjakay na ny ositray na ny on'Andriamanitra ny asa teto anivontsika, na tamin'ny famonjena na tamin'ny teny sy ny fanambarana, tamin'ny zavatra rehetra, fa misy anarana anankiray sady izy ny fototry ny famonjena, izy ny mahatateraka ny zavatra rehetra, izy koa ny mpamonjy, ekena fahefana, akatoavina, omena voninahitra, mendrika kofana Jesosy Kristy mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo. Ho azy rerany ny voninahitra, dera, mihaja, ny saotra, ny fanandratana ambony indrindra mendriky ny mahampanjaka. Izy no feza rehetra zao, izy ny manasitrana, izy ny manafaka, izy ny miasa, izy ny manatanteraka. Mendrika ho amin'ny fehikofana mandrakizay any ny anarany masina. Raha iso Jesosy, raha iso fa mendrika anao. Raha Andriamanika fa aza mahamangana ny andriny sasany, lohanay mihitsy no entinay miakoaka eo an-tongotrao. Na tsy hitany masonay ara dia mahatoky zay, fa eto ianao mandray an'izany Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy, tehirizy ny olombovonjy. Aoka ho voatahiry eo amin'ny fiangonana izay nanolo tena. Araoka hijoro ny tsiray avo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Araoka hirehitra fiombonana eto mahajanga ho amin'ny dingana tsara lavitra kokoa hatrany. Mandra-piverinao fiangonana tsy misy fiketronana pentina, io manao amin'ny fotoam-pampakarana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao tsika ity antarana mafy be ho an'Andriamanitra. Alleluia. Alleluia. Andao moa e, mba raha mety nareo fa samy maiky tsika, zay maika hiakatra roa arivo zao ihany ny andao asitsika fiderana anankitelo mba irahantsika mifaly amin'Andriamanitra. Tena tsinjaka bavata ho an'Andriamanitra. Izy aloha ndresy lahatra hoe sinan'izay kely. Andao ary. Alleluia. Ofertantsika ho an'i Jesosy. Allô, allô, allô,
Yavia varata, allo, allo, allo. Yavia drepana, nare wavia fubo. Nyansi musiatsi na na na. Miyombena, miyombena, miyombena. Vawabi teso. Asiura kura kama fuante sonse. Yara mirisi Ifapitadana Falala tukana Nuandeana Tesi etenezana Ilana mankane Sodereke diano Kansita vidita Aye Allo, allo Allo, allo, allo Yavia barata Allo, allo, allo Yavia devana Nare wavia fuko Nyansi musiansi na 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 Mia pena Miyombena, miyombena, miyombena. Vawabi teso, vawabi teso. Over front and together, so hallelujah, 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 hallelujah. Vawabi teso. Dola rabu rabu si fali fal Cinza cinza ka itina ilainan Ariu ariwe Sa tuitarat te tiantane Oh Mi dola rabu rabu si fali fal Cinza cinza ka itina ilainan Ariu ariwe Sa tuitarat te tiantane Asiutia kama tupai Tani soze cineti na tono Mi beba, mi uvadiniza Siapireu asa sui se vitana Razzi mandraianze sottupiana Dolla dolla ravu ravu si faliva Cinza cinza ka itina ilaina Ariu ariwe Da tuitaras te tiatane Mi arau dolla dolla Mi dolla ravu ravu si faliva Cinza cinza ka itina ilaina Ariu ariwe Da tuitaras te tiatane Mia pena Asiuro kura kama fai Let's go hallelujah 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 Vawabi teso Let's go my friend hallelujah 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 Vawabi teso Asiutia tana na mafuanze sosai Manoli fresoyente sosai Ni asno diano umena tam ni fakane Ni panzuna diano se chiazziume tam lagane Ni sakeza na diano ina mata fun solution Ni trudna diano bang fui be Manoli preso Wai si wana Manoli preso Nyakata si midina Ewa nyanzele Nyakata si midina Ewa nyanzele Nyakata si midina Manoli preso Manoli preso La sei kumari na mino Manam no
Asiura cura gamão francesa. Ni move na dia nawe, ni tuba mantone. Ni mas na dia nawe, din bin na tamulone. Ni ta filter na dia nawe, na gina solution. Ni magna dia nawe, but fui be. Manoli presão, once querete. Manoli presão, di viaga chance mi dina. Nyakata simidina mewanyanzele Nyakata simidina Manoli présent Manoli présent Lazay kumar namno Lazay kumar namno Buwan lang jamso Bibuwari ule Buwan minsan ang kule Ang sige naman che Buwan lang che Buwan lang Manoli présent, Manoli présent, ni matiasa matefeu, ni matiasa veni fewe, yatwazi uveluna, azamana mave, ni funalewe sana kulu velune, ni fugu, ni viene curita. Attends, livraison. Attends, ma boule dans la cigarette. Aïe, c'est l'éternel. Attends, ma boule dans la Aïe, c'est l'éternel. Attends, ma boule dans la Dis-nous, Azamana mave, mi funalewe, sana kulubelune. Ni fugu, ni viene curita, ni fidiragu, ni zane jinjo me kwa nawe, de atop livraison. Atop livraison, yeah, de atop livraison. Attends, livraison. Des rondes et saucés. Saran tu pe, saran tu pe, saran tu pe, saran tu pe. Me faze so, me faze so, me faze so, me faze so. Suan tu pe, suan tu pe, suan tu pe, suan tu pe. Parece si pare, parece si pare, parece si pare, pare anino, pare anino nawe, pare anino nawe, pare anino tike, parece si pare, azele te akatana mafua tufa. Canzone
sotrany asanaty ilay mpanjaka topolaka tao itena topo asanato ilay mpanjaka dirao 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 ny tupo dirao ty sose dirao ny tupo mankalazao ty sose dirao ny tupo dirao ty sose dirao ny tupo mankalazao ty sose oh yeah dirao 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 ty sose dirao ny tupo mankalazao ty sose dirao ny tupo dirao ty sose dirao ny tupo mankalazao ty sose hallelujah asiura cura kama fase sose Yaram ruso kiruso jani tiansika efta ke kiti paradis hansa mi tebi tebia alla viru pa mi breve vai efta ke hansa mi tebi ori namako pero so se pero ni tupo anche la sanza so se pero ni tupo pero so se pero ni tupo anche la sanza so se bula dino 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 pero so se pero ni tupo anche la sanza so se pero ni tupo pero so se pero ni tupo anche la sanza so se oh fulaka Tandinhas a boca Tandinhas a ro Tandinhas a boca Ora morri curana quasi Ma zinzigni curana quasi Nada curati in ma Sato che viene si per un bene La papano a luspe Ne liftono con galere Sate diran tu po Sate diran tu po Diran tu pisanam sanan Rumana tuan rumana pari manan re Diran tu pisanam sanan Rumana tuan rumana pari manan re Hallelujah Yo say samum dera Samum dera Samum dera Samum teens I get Samum teens I get Samum dera Samum dera Samum teens I get They don't miss Siga zu mir zum dera Sonst zu mir zum dera Sonst zu mir zum dera Sonst zu mir zum dera Zu mir zum dera Zu mir zum dera Sonst mandi wants a saucy, yeah. Na visa idere, fazzi buona fuera. Se non piosa si mettere, fedele alla sua guerra. Na visa idere, fazzi buona fuera. Se non piosa si mettere, fedele alla sua guerra. Abunam sei le talane. Rubu, rubu, fedele alla majum. Rubu, rubu, se mala tana majuba. Rubu, rubu, fedele alla majum. Rubu, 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 rubu. Hace una curaca.
Malfetsika! Fa aza tetsena hoe fa tsy haiko ny angina hoe avelao am'zao hoe miavadina raha tiana tokoa resahana ihany aloha jesosy famonjena tsy madende ho azy safidy fanomeny ho avy izy akany anazy taona ray efa atry ny elabe zay nateraky indray ihany mandeha da bene diata si sia chi bili fana mi sunchu da mami si sia na pa che champera no roman unity na ande non anzi si pa chi la si na we si di si na pare e pa che si sa di la sa le mariso mismo mangiano para la señor yo no dai sin no to me, it's a dog. Yes, he said,
Tunani
no anotrona anao ka ny herini no herinao. Toca sari.